Lasy tompoavy ankafaliana hatrany no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny Real TV Madagasikara ho amin'ity alina ity no manasanao anaraka indray ny fandarana l'invité du jour spécial l'invité du jour spécial izay miainga avy eto amin'ny tapitananan'ny Toamasina ananana vahiny manokana anasana vahiny manakaja ihany koa dia tsy izany fa andriamatoa mankalaza Eugène Rezia miarabanao andriamatoa premier ministre teo aloha no misaotra anao ihany koa nanaiky nasainy ny fandana l'invité du jour spécial eto amin'ny Real TV Madagasikara mankasitraka boka raha baintsika manokana monsieur le premier ministre satria maro ny avatsika namatsika pirakarazantsika zay manaraka an'izao fandaranzao tsy eto Toamasina ihany fa ny ao Antananarivo ao ihany koa ny any amin'ny faritany rehetrarehetra tsy adino ihany koa ireo a izay mieno amin'ny alalan'ny onjapeo real 94 fm ary mivantana amin'ny page facebook ny Real TV Madagasikara ihany koa isika izay arabatsika manokana andreo pray tandrazana amintsika mahery ny 50 ireo firenena zay manaraka ny fandarana ho amin'n'ity alina ity izay anaovana kopa-tanana ho antsika rehetrarehetra iza moa ny vahinika ho amin'n'ity alina ity a tsara ihany mba afantara ny any an-tokantrano a ny mahakasika anao ny matoa premier ministre teo aloha ny matoa Eugène Rezia sy mangalaza moa dia teraka ny 13 jolay taona 50 sy 700 ramaramaro zany a 70 taona ny vahintsika ho amin'ity anio ity a izay teraka atao ambodivonio a any amin'ny tapany avaratry Madagasikara any no misy an'izany a filôzôfy ary antropôlôgy ihany koa ny vahintsika tsara ny alalantsika an'izany a fa amin'ny olom-panjakana sy mpanao politika anao moa ny tena afantaran'olona maro anao a anisan'izany ny nahavoatendry anao prime ministre ny ankolafy efatra nandritran'ireny rarasy krizy 5/7 ireny a izany hoe ny 10 oktobra taona 5/7 hatramin'ny 20 ny volana desambra taona 5/7 zany ianao a no voatendry teo amin'izay toerany ny prime ministre ny ankolafy efatra izay mampampianatra azy indray dia tsara ny afantarantsika fa nampianatra tao amin'ny oniversité any Toliara ny tenany tany amin'ny taona 8/7 tany a ary efa rektera ny oniversité any Tamatavy ihany koa a professeur mangalaza ny taona 8/7 hatramin'ny taona 2/7 no sady nampianatra an'izay taranja filôzôfia sy antropôlôzia izay akoatra amin'izay ihany koa dia efa DRS na ataontsika directeur de personnel des ressources humaines ny programme ny Toamasina ihany koa ny vahintsika ny taona 7/8 ary ny taona 8/7 teo amin'ny lalana politika kosa dia tsara ny manamarika fa efa lany hosolomavahoaka ny Madagasikara ianao tamin'ny anarany antoko arema tany amin'ny distrika ny mananara avaratra ary mpikambana teo anivo ny anteny merapirenena mandra-pa
fandravanaka zay ny ilazaka azy satria noravaina ny amirapirenena sy napetraka ihany keo ny rafitra tetezamita ny taona raika amy sivifolo sy sivinjato sy arivo tamin'ireny andro ny ery velona rahasalama ireny a tsara ihany ny alalantsika an'izany a ankoatran'izay ihany ko dia amy maha olona akaiky ny amiraly diderasiraka zay filoha teo aloha isan'ireo nanao ny sisytanyny tenanao ianao a rehefa tonga teo amin'ny tantanana ny firenena ny filoha teo aloha marika ravalomanana ny taona roa sy roa arivo no sisytanyny tenanao ianao tany suisse a france nouvelle calédonia tany larenao ihany ko raha tsy diso ny tenako a atamin'ireny fotoana ireny moa ianao dia niverana mampampianatra ny taranja filozofia anao a isan'izany tany suisse a sy ny tany la frantsa tany araka nambarako teo dia voatendro prime ministre ny ankola fiefatra ianao a ny folo agosta taona sivy sy roa arivo taoariana ny fifanarany ny ankola fiefatra izay notarihany filohan'ny tetezamita tamin'ny fotoanandro ny andriamatoa andro rajoela ny filoha teo aloha marika ravalomanana sy ny amiraly diderasiraka ary ny tompokila professeura zafy albera na dia teo any ary zany tsy fanekeny ny prime ministre amperinasa monjaroa indefo tamin'ny fotoanandro satria nambarany tamin'ireny fotoana ireny fa tsy nakahevitra ny ankolafy rehetra manoloana ny ny fifampiresana sy fifanarana zay natao makasi ny iraraha sivy sy roa arivo iny a dia ianao zany no tendrena ho amin'izay toeran'ny prime ministre ny maromaritra iraisana prime ministre ny ankola fiefatra izay ny tsaroko tsara valo ambin'ny folo ny volana desambra taona sivy sy roa arivo rehefa tonga asa ora vitsivitsy tao arinany fahatongavan'ny delegasionny movansa telo a teny amin'ny seriana paramidina ivato ora vitsivitsy tao arinan'izay dia namoaka diditsy volana ny filohan'ny tetezamita tamin'ny fotoanandrony nanalananao tamin'ny toerana na prime ministre anao ka nametrana mato cecily manolo anta ho prime ministre izay mpisolo toerana tamin'ny fotoanandrony zay moa zany lalana afakoatran'izay ianao a ty amin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo dia notendeny ny filoha teo aloha marika ravalomanana ho talen'ny fampelezakevitra na directeur de campagne ny fifidianana filoham-pirenena ny candidat jean louis robinson zay nitoanan'ny filoha marika ravalomanana tamin'ny fotoanandro zay niteraka resabe ihany ko a izany fanendrena izany a akoatran'izany moa dia tsara ny ampafantatra fa ankehitriny zany ianao a dia mpikambana eo anivon'ny comitn'ny fampiavana amin'ny pirenena nanomboka ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo farany ngambany raha sitareo any an-tokantrano eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mba tiako resahana kely satria efa lefitry ny agence universitaire de la francophonie na ny auf izay ao Antananarivo moa zany ny fobe toerany zany a ty amin'ny faritry ny ranomasombe indianna izay fantatra moa zany fa miandraikitra ny asa manontolo aty afrika manontolo a sy ny faritry ranomasombe indianna ary ataontsika hoe iny pacifique iny a nandritra ny dimy taona no nandraisanao an'izay andraikitra filoha lefitra zay a izay amin'ny akapobeny no alalako sy afantarako anao a andriamatoa prime ministre ny ankola fiefatra asa misy fanamaria kely ve sa mety mba nety any le izy tena mety de mety a fa mpiko kely fotsiny manambady mananjanaka telo vehivavy efa misy izafikely zany sa efa misy izafikely mba tsara ihany ny alalan'ny any tokantrano an'izay a iroso anatin'ny ady efitrsika ihina ny tiako ambary ty ampindohana ianao dia nangina tsy tazana mihitsy ianao tao ao raha no fahafantarana n'izany mangalaza eugene zany loha olona tsy dipresaka firy a kanefa ataontsika hoe olona manano maiza azy olona manam-pahaizana ray aman-dreny eto anivin'ny firene zany mangalaza eugene izany ka mampatonga na mametraka fanontaniana androany hoe professeura mangalaza eugene mivoaka ao anatin'ny fahanginany inona no mety ho antony zany a sa hoe noho izao zava-misy eto amin'ny firenena zao a aiza ho aiza ihany ko ny toerana misy ianao a manoloana ny fitondrana zay tarihan'ny filoha andro rajoela kehitriny tompoka mangina volamena misy fotoana mangina misy fotoana hitenena everiko nga fa tonga ny fotoana tokony hitenenana satria vitavita vita dolodolo ny gidragidra zay ny arahantsika tanyregny firenena resam-pirenena reny vita ny cobinal vita ny députation vita ny sénateur of deuxième session zao everiko angamba mba tafita ihany le le feuille de route ny eritreretina satria igny problème atsika agnisan'ny problème zany hoe
zay nataon'olona ary ankilabao satria ny firenena mba amin'olobelona ihany a tsy mety tsy miaramiaina amin'ny samby firenena zay ny zavatra gamba mba tonga ny fotoana mba handraisina fitenena tsy ny teny ianao nylaza teo hoe nalàna premier ministre tsara mba ny teny tsara mba nisy zavatra nyteneniko mombanio ary tsoriketo a zay sy président ajaina andry rajoel tsary ny ady tsary nisy gidagida amin'ny aroa lahy ka ho resantsika mihitsiny zay mba alalan'ny any an-tokantrano satria maro zany ny atao hoe taranaka ty afara monsieur le premier ministre no tsy mahafantatra an'izany tantara zany a fantatro rahateo fa ianao olona miavaka olona manam-pahaizana ary voatendry ho premier ministre ny ankolafy efatra zany tamin'ireny krizy mamayvainy raharaha sivy sy roa arivo ireny a milohany tena iresantsika an'izay dia misy an'ity horona tsara ty monsieur le premier ministre raha sitraka ao a izay nomaniny sampany fampalalam-baovao moa eo anivon'ny réalité madagasikara mba ho alefatsika ho fampatsivana ihany keo ho an'ireo taranaka teo hoe inona marina ny tantarany zany a ataontsika hoe mangalaza eugène sy izy no tendrena ho premier ministre ankolafy efatra zany a raha vonina ny teknisianna dia andao arahantsika izay orona tsara fo izay nanai ny eo natany addis abeba renivohitry etiopia foibe ny vondrina afrikana indray ireo mpitarika ny ankolafy efatra ny fahatelo ka hatramin'ny fahafito ny volana novambra sivy ambarivo ankoatra ny sadek sy ny jik dia niditra antsehatra tamin'ny fanelanelanana ny filohan'ny komisiona eo anivon'ny vondrina afrikana jean ping voasony tamin'izany ny fifanarahany addis abeba na ny acte additionnel d'addis abeba izay nametra fa tsy maintsy faranana alohan'ny volana novambra folo ambyroa arivo ny teteza mitayombonana ka ny volana oktobra folo ambyroa arivo no anatanterana ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka miaraka na ny élection jumelée ity acte additionnel d'addis abeba ity koa no nametraka any andry rajoelina ho filohan'ny tetezamita emmanuel rakotovahiny avy amin'ny ankolafy zafy albert sy fetson ratoandriniriana avy amin'ny ankolafy ravalomanana no filoha miamitantana na co-président napetraka ho prime ministre imangalaza eugène amin'ny ankolafy didiratsiraka ary filohan'ny congresy ny tetezamita imamy rakotoarivelo avy amin'ny ankolafy ravalomanana tsy nahatafatsangana governemanta ny prime ministre mangalaza eugène satria tsy nety tonga tamin'ny fifanarahana ireo mpitarika ny ankolafy mahakasika ny fitsinarana ny ministère na ny clé de répartition mikasika ny fananganana izy io a de tsy de manana ndraikitra be a 100% amin'ny fandraisana le fananganana azy a satria ny mouvance no mikarakara sy manome olona fa ny tenako moa zany a de mandray zay olona omendreo zay zany mampiavaka kely an'ity transition ity tapaka tanteraka amin'izay nitady rehefa nisafidina kany maputo ireo co-président sy ny filohan'ny congresy ny tetezamita ary ny prime ministre mangalaza eugène ny valo desambra sivy ambyroa arivo izay lay orona tsary foy a izay tsara ihany ny alalan'ny any atokantrano prime ministre mankalaza eugène raha mandinika tsara ianao na isika tsy maniny na raiky ambe folo taona ty orina na tianao na tsy tianao de prime ministre tsy nahatsangana gouvernementa ianao a ny fantaniko de hoe inona no mety lesoka tsy nafahanao nanangana an'izay gouvernementa izay a ary inona ihany ko ny atsika hoe tombontsoan'ny firenena zay tokony ny fipetrany raisina tami'ireny finandrony ireny saotra am'ilay fanontaniana ary mafinaritra ny antony aloha gidragidran'izy efatra tsy ny fankahazo premier ministre tamindraiky a tsy afy nininina hafa tsy le arosondreo ihany tsy ny fagnaraka izy reo mandeha tsy mandeha ry maputo capitaly afrika efa saiky voatety dolidoly ary zay le tany maputo araparany de tena tamin'izany fotoagna zany raha tsy fagnaraka azy anareo e ministre tsy fagnarahanareo a apetraho amiko aloha mandra-pa ifareo
raha fampifanaraka dia niala tsikelikely fa ny secrétaire général no tondra ny gouvernement. Sahala aminety ny sasany, raha piso ndray tsy mety anankiray, farany tsy mety tanteraka zany izy io. Ny lesiko tamin'ireny a, io zone franche io rava. Tadidiko tsara ny ambasade amerikana tsy nanao vakansy de noel mihitsy a, nanantena fa hifanaraka ihany ny afarany. Rava io zone franche io, hitantsika amin'izao ny conséquence zany farany zone franche zany. Lasan'ny Mozambika, lasan'ny Maurice ny Cameroun a, zao tsika vao metrehitra amerinazy. Tsy voatery zone franche zay ny anisany zava-dehibe. Niala tsy nitabataba satria zao koa ny antony. Dito da zay ny fa président Ratsiraka namon'olona. Tonga mangalaza ampiaky président Ratsiraka hamon'olona koa. Satria fa be dia be ny miaramila tamin'ireny anao mouvement avy agny amin'ny RFI andeha aty amin'ny palais d'état atia Mahazo Arivo. Tsy letya, tsy nalaika, tsy mandatsadran'olona ary tsy zany toerana zany a no andatsahagna ra eto amin'ny tasiko fanjakana. Manana ny asako any eo aho, aleko niala moramora. Zay ny antony, antony lehibe de lehibe de lehibe zany. Ka ny zava-misy aloha dia voasoratra ao anaty tantara fa isan'ireo prime ministre zay tsy nahatsanga gouvernement ianao. Tsara ny alalany ny mpijery an'izay fa nazanazany mba tian-tany hoe inona ary no mba ataontsika hoe tena tsy ambaratelo nyireny fifanarahana mampotoin mampotorieu zay mitaterana tany ivelan'ireny a, raha ny hevitro manokana mety hoe tena nampiavana an'ireo mpanao politika malagasy ve raha ohatra ka tanteraka ireny ravin-dalana na feuille de route ireny a le matoa premier ministre teo aloha ary raha sitrakao ihany koa dia tena hoe amezanao vaovao maripotitra inona marina ny tena atao ambatika ireny fifanandreny zao aloha tsy nahatsangana satria tsy natsangana tsy mitomboko zay tsy nanjaran'ny premier ministre ny nanangana gouvernement fa izy a dia karazana les joueur na capitaine de joueur fa tsy mifidiny joueur. Satra zany a lekeko ary ny teniko tamin'izay fotoana zay a vonona ho azany ho an'izay fa tsy mety mifanaraka izy ireo, mety aty mandeha atsy tsy mety mifanaraka. Tsy nanana fahefana ihany koa anao zany? Tsy manana fahefana, nanao proposition misy taratasy mihitsy soratiko mombanio hoe raha zay ihany amin'izy telopolo a tsy fagnarahareo, dimambiny folo a fa mifagnaraka anareo, andao hiasa amin'izay a fa ny dimambiny folo tazomiko aty amiko mandra-pa ifanarahanareo dia miala tsikelikely tsikelikely eo dia vita anatin'ny taogno anankiray fotsiny tonga n'la fifidianana. Ka zay ny vin'le fantaniko teo hoe inona ary ny tena tsy ambaratelo zay tsy fantany vahoaka taty ambadiko ny fahita lavitra na taty ambadiko ny rideau isya tamin'ireny mampoto un mampoto deux ireny mampoto trois moto ohatrany tsy nisy naratso taty eo aha tsy ambaratelo tsy manankolazay maro amin'le maro tsy ambaratelo azy a izy tsy ambaratelo. Fa ny zavatra soritako eto fotsiny tamin'izany fotoana zany angamba anisany mampoto un de ny fikarakarana ny fananany président Ravalomanana tamin'izany fotoana zany article anatiny zay zavatra zay tsy tanteraky hitatsika fa tsy tanteraka de zao izy zao mangataka hoe ahoana ny momba zay hena mba nitsambaranteo nakiray azo lazaiko eto ary ampagnajana satria ampagnajana no nangatahana malaza ny mazava ny texte ny CFM mo e raha ianao tsy mangataka de tsy mahazo normal zany nangataka izy fa ny valiny mbola tsy fantatra satria tonga de alefako alohaloha mihitsy ny avaty amiko de nyresinay izy ampagnajana koa satria nagnara-dalàna zahay de ny lalàgna ihany ny fehanay a ary io lalàgna ihany no ma soan'ny firenena satria raha samby hanao sempantany dolodolo itsika malagasy rehetrarehetra na aneto na ampitandranomasina korontandavana eto e tiako faranana lay sisoroa arivo fa tena vidiraka mihitsy amin'ny mampikambana ny anivon'ny CFM anao mba hitatsitratsy aritra kely fotsiny makasika an'iny le tondrozotra iny ihany ary a izaka iny tena nanahirana tao anatin'izay fifanarahan'izay ary raha mba azonao ambara mangalaza ny nanahira tsisy nanahiraka ny olotra rehetra zay ny manovantsika azy inona ny antony satria voalohany tsy nieritreretiny olotra teo a
Aza dimo ary tokony fantatratsika fa tsy zany ny premier ministre voatery voalohany no mieritreretindreo voalohany efa te fahefatra fa telo fahefatra vao tadiavina malaza mampianatra ivelany amin'io ivelany mahafantatra hoe zao ny tokony ataonao ary nalaiky foana raha vao mena asa de manao ary teneniko mihitsy tamin'ny fotoagna io hoe hatra ty premier ministre fotsy ny asako fa tsy anao président de république mazava zay ianao teo nylaza fa tsy nisy ady velively amin'ny filohany tety za mita andro rajoelona nitazan'ny mpanara-bavao tety tao ohatra nisy fifandranana teo aminareo mianaka tamin'ireny fotoanandro indreny zay nitondra vokatsoa ho an'le tanindrazana sy le vahoaka malagasy ary le madagasikara ve zany fifandranana zany tsy misy hoa zay ty tsy mbola hainay mandengandenga mamara tsy misy izy ane mbola eto hoe anontanio izy tsary nisy teny tsy valagna nanankiray aminay miraha lahy na ndray mandeha misy toana aza zahay a zay ro lahy fotsiny le miresaka adiny ray adiny roa tsary ny famaly a tsary nisy teny hafahafa ny ala aho a nalagna na ny ala tsy mba ny teny ninina misy ny fitoriagna tato afara nalefa amin'ny tagny amin'ny zay ma fahefagna mahefa tamin'izany fotoagna zany a conseil d'état amin'ny agnarako fa tsizo ny avoka io a tsy za nangataka an'izany fitoriagna zany fa za koa za tsy teny hoe da satria amin'ny zavatra sala amindregny a mangina ny mety ary zay mihitsy so hitako eto be ny tianao politika vitsy ny mahay politika i politika io a masamilaza anao androany fa isan'ireo mahay politika eto madagasikara tsy mahay filôzofy za ary maha filôzofy zany a tsy voatery ho tragno mpagnahy no tapipahaiza fa mahafantatra fotsiny hoe zao ny fandehany zanak'olombelona tsika malagasy zanak'olombelona be aveoko ndray mandeha be diabe ny tianao ny politika io fa vitsy ny mahay ny politika io ka manahoana nefa nyantony fandraisanareo sy ny filo andro rajoelona amitsika mifampiresaka zao kaazonao ambary tsika mifampiresakaaika mbe fontona ty orina za mino olona ty tanindrazana mety tena mpandrosany madagasikara ve ny fahitanao ny filoha andratsoelona matozyny latsaka aloha de fa zay ny agnatin'ny eritreriny ray zay iza moa ny président de république tsy te ampandroso ny tanindrazana na président tsiranana zany filibert zay vao tsy ela teo na président ratsiraka didie zay teo koa na président zafelbert na président ravalomanana ary am'izao fotoagna zao na président andrajoel sy rajonarmapiany heveriko a zaho manokana ti tanindrazana fa zao zao a mahasarotra ohatsan'ny président république de zao koa tsy mentsy makampanolotsaina anao tsy misy président république zany ilaza hoe zarery anao an'ity fa zavatra matetiky mitranga reo mpanolotsaina tsisitrarehetra ny sasanysasany amin'io de hanao zavatra hahafalifaliny azy manoka ary ndraindray misy koa tsy de ampifahaizagna loatra ta manao zavatra de matetiky le président tsy ny antsika rery io a aoka hazavatsara ny resaka ary tsy io efa be ny nyvoany io e zay teo fandibidiby reo io mahasarotro io fitondrana io mora ny mijery anio ady avy lavitra ohatra sala aminao mijery bola zao le bola zany akaiky ny io satokazo io nefa tsy tafiditra ho anao hoe ha raha natao goso kely fotsiny de efa tao a zay le de politika fa raha anao anatiny ao za milaza marigny aminao a fa tsy mora io tegna tokony omeny zay président rehetrarehetra ome courage izy ome courage zay eny ary ny antony moa nampatsihivana an'izay tantara zay professeura mangalaza io zay dia tsy mety hafabela mihitsy eo amin'ilay adin'olondroa i madagasikara mandrakakitriny a dia ny filoha teo aloha marakaravalomanana sy ny filoha andro rajoelona mandraka kehitriny tsika mifampiresaka zao zay niloavan'ny ady eo amin'ny filoha ravalomanana sy ny filoha ratsiraka niloavany adin'ny filoha ratsiraka sy ny tompoky lahy professeura zafy albera ary amn'izao fotoana zao ary de tafiro ihany ko filoha teo aloha ery rajonary mampianana ka mahatonga na mametraka fanta amaray amandriny anao mihitsy ny androany manao hoe inona ny fomba mety andravonana zay ataontsika hoe karazana ady lahy
tsy mety tapitra eo amin'ireo mpitarika antokona filohany ankolafo moa izy tamin'ny fotoanandro ny fampiresantsika teo ireny a amin'reto filohaloha reto a zay tena ady ara-politika tsy mety tapitra eto Madagasikara. Voalohany aloha raha jerentsika ny krizy ny fandimbidimby teto 72 a maromaro igny a impiry moa tsika mba nahita président ny republika ny fandimby ny fandraitanana raiky io a tsy ho hitantsika io kere tsisy rano efa ela le izy io natoky hiasa io e fa zay ataony aloha mpitiny avy afara na tsy raharahainy avy afara de zay atao mpiteny frantsay hoe la continuité de l'état zay ny aretiny marary mankarary ty tanytsika ty anaran'olona moa ny resahanao tao fankahazo fankahazo iny tsy de haiko loatra zay ny fantako fotsiny de zao hifankahazo reo aza matahatro anareo fa fotoana fotsiny ale io hoe fotoana fotsiny io fankahazo reo ary tsy mety tsy araka le toetintsika azy hoe miady tsy miady tsy mifankahazo reo raha hay mampifankahazo andreo ny olo ale raha hainao mifampiresaka reo a mifankahazo iandreo za de mino an'izay amintsika olombelona mifankahazo ary zay natao hoe fiavanana ny asan'ny CFM ane de zay e hoe fomba hoana tsisiny reny krizy mifanoto reny tsony fomba hoana hahafahany malagasy samy manana ny maha izy azy no tsy ady an-tragno sahala ami'ny tany zay sasantsasany ay fomba hoana ataon'la malagasy zay samy manana ny finoana araka ny olombelogno azy satria tsy misy olombelo tsy manam-pinoana tsy misy io mba ahay hiara-mipetraka hiara mifandefitra ny zava-dehibe de hoe mahay mifandefitra ary mahay mandefitra manana ny rariny mahay mandefitra manana ny rarinyrariny ny zavatra tsikaritra mantsy amin'nyfaon'izao ny mato ministra teo aloha de ohatra mietsiketsika daholo ny ambadimbadika any amitsika fampiresaka zao zany a ny RMDM zao manao karazana fitezamparitra mihitsiny a mitsangana ihany ko zao ny vondro ny mpanorama zay misy mpanao politika sy olom-boafity a akoatran'izay ihany ko a misy olomavimboaka atao ohatra mampiantsoantso any koa amin'izao fotoana zao zany zany nylifitra politika izay misy eto Madagasikara ka mahatonga na mametraka fantaninanao hoe mety ahina ve ny mety sy ny krisy politika vaovao a eto Madagasikara amin'izay rivotra politika nambarako anao zay a sa mba mety efa irama amin'izay Madagasikara. Voalohany aloha a mampipolitika ny politika tsy mampitovy tsy mitovy hevitra zay mampipolitika ny politika raha ny ampanao politika miara-mitovy hevitra dolodoly a mampalahelo tsy mandroso la tany zareo amin'ny tany sasany a le mpanohitra mena toerana manokana mihitsy ary amin'ny constitution ntsika ne zay nytohizy a fa tsy lampiarina be diabe ny lalàna misy amintsika eto a finaritra manao lalàna fa tsy ampiarina anankiray aloha iny ka tsy mahagaga raha mivory aty mivory ary mivory zay ny atao hoe teny frantsay dynamisme politique fa saingy zao na eo dynamisme politique na ino fa tsy atao barofo tsy atao atsy fampiresahana tsony io zay a zay ny tokony ho izy ka anjarany ray aman-dreny mariny no ezaka ho izy ny atao hoe apaisement politique zay ny asan'ny CFM a ny CFM tsy député tsy manao asan'ny député zahay tsy manao asan'ny sénat zahay tsy manao asan'ny gouvernement zahay fa ny asanay a de mampilamina mikorontana ary miezaka tsy ho izy tsony mikorontana zay ny mahatonga ny reto amnisti napetraka io zay mahatonga ny reto réparation napetraka io ary mazavatsara ami'ny texte ary ti koa zavatra anankiray mba miangananareo mpanao gazety zahay a mba hamoaka io araha merimberina an'io lalàna mikasika ny CFM tsy hoe mangalaza agnatin'ny CFM a fa fahendrena ana io e fahendrena ny arahany gasy malagasy zay manam-pahaizaka manam-pahendrena miaraka amin'ny internationaly zay texte io mba avake retompoko mba jere io na ny article 3 fotsiny de efa ampy milaza article 3 amin'io a 3 72 article 3 et 4 amin'ny article amin'izy ao de milaza zao
tsy asan'ny CFM ary tokony ataon'ny CFM hanala le gidragidra rehetrarehetra hatra Madagasikara ny Madagasikara. Tsika moko milaza hoe crise 2002 crise ny zao hatra tamin'ny tany gasy moa fahaizan'olo azy ary zao de efa milaza aminareo a eto miasa ny CFM zao fa tsy hain'olona satria zahay tsy mba be teny loatra ka tsy maintsy risakia mantsy zay CFM zay satria maro ny crise ny fandimy teto Madagasikara raha andrimato mangalaza ozena izay fantatritsika reny crise nainga tany amin'ny 13 May 2017 ny crise 10 Aogositra 2017 ny crise 2020 2020 ny crise 2020 ny crise 2020 zany no ampisinareo eo anivon'ny CFM ka milohan'izay aloha tsitratretra tsy aritra kely inona aloha ny antony nahatonga n'ilay safidy hoe professeura mangalaza ozena tafiditra ao anatin'ilay mpikambany komite ny fampiranam-pirenena ary ovina moa zany no tapitra aloha ny mandanareo a anatin'izay sitritritra tsy aritra kely ankoro zay dimitaona dimitaona ny mandanay a mbola ampirinasa zay am'zaoamzao safidy koa hiditra amin'izy io satria taony hitako alisany toerana anakiray ampihavana amitsika malagasy am'izany crise voalazanao zany zao ny zavatra ambarako eto a ianareo milaza treize bay ary mitodika am'le tanora satria mampianatra mba manontanyre tanora meo anaran'olona anakiroa maty tamin'ny 13 May mangalaza raha mba mampifantotra an'izay nareo za mahay an'io hitanareo amn'izay a matetika ianareo tanora ianareo mpianatra tsika ampiasan'olona fotsiny zahay ny zava-misy e amaraka amin'ny teny avaritra ty mangala olondraha mba alala olony hoe manao anao tsofoko aty tsofoko ary tsofoko ary satria matetika ampiasaina fotsiny raiky faharoa ny asany ampanao politika de manao ny asany io le voalazanao zany zany ny asany fa anjaran'ny vahoaka no misidy zay heveriny apetraky satria iny patron zay mazah zay isany dimitaona natao fito taogno io natao folo taogno tsy mampaniny tsy any problème fa tsy maintsy mandalo am'le vahoaka anao tsaraina 2/20 ve ny tokony ho azonao sa 18/20 anzany vahoaka no teny an'izany izy ny patron e ary ny vahoaka koa de zay eto de rarotiny koa raha tonga ny fifidiana tonga ava mifidy satria eo anare hitsara le olono le napetraka reo napetraka tsika io le tsy mifidy io ane tsy de tsa loatra zay ihany ny azoko ambara mombanika satsony adidy le izy de milazany hoe inona ary ny tokony aleh ny asa mafy amin'izy zahayo zay ny antony misafidianaoko le teo manko tsitratretra sasa fa le tena fanontaniko zany professeur mangalaza io zay na de hoe aiza ho aiza zany CFM mamitsika amin'ny fampiresaka zao inavy ny antotaratasy izay efa nandalo teo aminareo inavy midingana anatohatra zay efa vitanareo a amitsika ny fampiresaka zao satria mbola maro ireo gadra politika ireo niaraa tamin'ny crise nyfanesa mbola ataotsika hoe mitaraina sy mitsikery anareo hoe tsy misy valiny zavatra atao a so de mandany mbola mandany volam-panjakana fotsiny zany nareo a ao anatin'le rafitra ary amitsika fampiteny zao mbola mandeha ny atao hoe atla politika mbola tokony ho isy ve zany CFM zany sa karazana fandaniana andro sy fandaniana volam-panjakana fo ary ah tsy avala matoa ny olona miahiahy a satria misy zavatra tsy fantany ao na tsy nampafantara anazy averiko a tsy nazavainy taminy zay ny manky amitsika eto fanazavana eto fa defa mitodika aminareo mpanao gazety hoe mba asanareo zao mba lazeo amin'ny pretandrazana amitsika ny asan'izy io ilaza zavatra telo fotsiny ah eto a voalohany crise farany te amin'ny resiko lay farany teo iny le député nandeha tary amin'ny arabe azontsika tadidintsika tsarany somamboka telo amin'ny fitopolo ny lamyfosorivo ary miaramila fahitantsika ihany tamin'ireny efa saiky adinyzareo samyzareo mba entreretoy segonde fotsiny raha ohatra hoe resany miaramila taony famono fatite ihona ny zavatra nitranga tamin'ity firenentsika ty za de milaza aminareo a ny CFM de ny asa ho an'io ny asa mafy a tadidiko tsara ao Antananarivo ao manao plein essence am'ny latsinainy ary tamin'ny fotoagna io a am'ny sabotsy de fa lany
tsy mankaiza mankaina fa iavoloha ambotsolotra aty atsy ary any amin'ny état major lazagna ny miaramila hoe aza mandeha bascule re aty tsy aty satria zavatra mitranga matetika ane zao amin'la crise ary tsy kolo fantatratsika eto matetika raha mandeha ny crise ny mpanao politika ane afaka foana e fa ny sasany migadra ry ary ny miaramila mampalahelo a anao miresaka ty be deaibe ny dossier be deaibe mihitsy ny dossier miaramila ny betsaka ao ary tsy avy toa masina hiany sao de milaza koa any brika vilany andila magotra any diego tanta fianarantsoa regny helitsika dolodolo regny miaramila misy voamafy tamindregny e mba heritrareto ny seconde olo mitovy grade anankiray fa général étoile maromaro a anankiray mbola barety tsy barety moko fa mbola mba heritrareto zay miala tsy professeur tiako mba intsy le valiteninao raha sila koa satria soary miodiny ianao aiza ho aizy tsika zao firy ny ato tataratasy na inona dinga nataonatohatra ataonareo zany amitsika mifampiresaka zao nanao eo ny reny fangatahana sy fanonerana ny gaja politika reny so mba azonao valina zany izy io a valena la iasanareo amitsika mifanonteny zao tianao makasiraka toboka 1289 zao a 1289 arivo sy roanjato sy valopolo sy roa amby sivy amby akabazera iaia zay zao ny dossier mangataka réparation fotsy am'izao fotoagna zao midingana atanatomidingana mandelamisy mivaly ve afa misy mivaly farafantarany hoe miasa zany tsy misy mivaly io zao zao farany teo a valo ambin'ny folo zao ohatra na vita antota taratara amin'izy ty valo ambin'ny folo amin'izy valo ambin'ny folo valo de fa amin'izy ty valo ny valo a efatra tsy amin'izy ty ny efatra mbola mila fandinihagna manoka ny asa zany olo anankirayny adiny roa adiny telo a mandinika an'io olo anankiray fotsiny ndraindray andro anankiray ny réparation mangaka réparation mbolazanao zany io a de misy io ny tarany teo zao enina ampitelopolo no dossier tonga tao azavaiko io na mahatonga aniko koa raha aveo de izy enina ampitelopolo io ny telopolo amin'io zany defa agnisany ny kena tokony mahazo an'io fa dimy de lazainy mihitsy hoe tsy kena mandreha anjara ane zany responsabilité be fa raha miaramila izy ary zay ny teny soritagna eto ny cfm tompoko a tsy mandidy manapaka zagnahary fa miara-miasa ihany agnatin'la lalàna ny lehibe ny miaramila de ny président république haintsika tsara zany fa ny anjaran'ny cfm mahare mandreny azy milaza amiy mandreny be raha ny fahatanay azy afa ty tokony mba ataozy io re mandreny e fa anjara ny manao azy am'izay fotoagna zay ary zay na viteniko teo hoe matetika hoa i président république io a matetika le mpanolotsaigny ndraindray a tsy milaza ny tokony ho izy matetika hoa hanika ndraindray manao zavatra tsy alehany ary mampalahelo ary tsy mety matetika somaro mafimafy le teny a fa zava-misy io zay président teo mahay tsaranjato teniko zany ary matetika io no manahira zah tsy milaza hoe tokony tongafatra ny mpanolotsaina tsy zay teko ambara fa raha hainao manolotsaina raha misy zavatra tsy hainao lazay fo tsy haiko ty zay fotsiny tiako lazay fa aza mihambo zavatra tsy hainao zay mampampianatra anay zao mankasitraka professeur zava-dehibe zany sady amy maramandeny anao mba tsara nafantarany tanorany zany satria cfm zany any koa fafantarana zany de tsy manao politika tsy manao politika ny mandrafitra ny sifolo isanjato amy mpikambana ao aminareo anefany de saika mpanao politika raha indany avokoa izay zay ilazako hoe tsy afaka misaraka amin'ny politika zany ny cfm ka nantaniko androany dia intsy hoe tena ekeny'ny fiarahamonina politika ve ianareo cfm amitsika mifampiresaka zao io ary mahatapa-kevitra ve io rafitra zay misy ianareo io toko be be ny olona tonga aminay fa araka ny voalazoko aminao eto a
olobe foringa efa lazatreo azy amin'ny avarabaratra igny tsy andeha hanaditega eto zay misy asanay zahay andeha gaganareo a zahay amin'ny CFM raha verimberiko zany a zahay zany Ralemongo zany zahay zany Filibera Tsiranga zany zahay zany Zafelibera zany zahay le remandrendrerehetra ny fadibidiby teo tsipo calvin zay fa lozany tsy eto an-tany a de igny le remandreny ambony ary zay tsy mbo miteny firy raiky ny faharoa misy le atao refondation de la nation de la république ao ny zavatra etreretilay ao a ahoana tsy hivereranyny krizy hatry zay regny ahoana ny fomba tsy hatongava amin'nyntsony agnisan'ny fomba krizy mety ho tranga zao tsy etreretinareo a tsyretitsika reto migration climatique zay mifilazanay azy zany hoe le olo avatsimo zay kere io tsy hofoaty mitsangana vela alevabelona fa tsy mety tsy hitady toerana izy aiza ny ivelomana mangaratra izy mandeha agny izy de manao regny zao agnisany zavatra manahira ary mbola averimberiko eto mba jerentsika le atsimo io e mba tokony atao fijerena manoko fa tsy atao ady lahy politike tony io rano io izy io ne tamin'ny andron'ny colonisation fa nisy projet tao e tamin'ny andron'ny président tsrana efa ny zavatra atao e tamin'ny andron'ny président ratsiriko vao maika fa la nagnamafy anina io izy e misy rano tokony misy rano toerana io fa noho ny ady lahy zany hadimodimo io efa misy krizy zay vao atsana reo zay aloha anakiray farany a ozanao hoe ianareo ve inoan'olona be debe n'olona milonais satria aingany e tsy hoeny matetiky zahay sy matapa-kevitra ihany koa ve io rafitra misy lasareo aingany e tsy hoeny matetiky zahay satria raha heny matetiky zay dikan'izany hoe krizy atsika matoa zahay mbola tsy heny matetiky io mbola milamy atsika eto mba jere aloha ny firenena sasany e aza de mba jere ny firenena sasany mba jereny atsika milamigna any atsika io e zany zaynao fifidianana zany fombanyio aizanao nahita fifidianana tsisy halabato misy io fa le dila loatra tsy mety zay fotsiny ary misy mpikarakara any izy io ao e fomba ny tsy afaka mitabataba zay ty mpampianatra fa raha vao afise kosa ny résultat mba ikeo aloha igny e io ane zavatra manda e vita le manda vita examen reo ane noty izy zay ny demokrasia ka i demokrasia tsy tady problème an'izao fotoagna zao a meky loatra androany androany anao ve président république manao promesse io le tsy tateraka androany e zay kosa e tsy possible ary matetika ny jeu politique am'izao fotoagna zao zavatra mahagaga eto amintsika agnisany mandany volaindrindra raha vao élection présidentielle tokony areny io ny manky eto amintsika zao a ny discipline tsisy tsony discipline ary agnisany natoli de zao tadiditsika tsara 2001 2002 91 92 surtout igny désobéissance civile zay zokozokony mahay an'izany dikan'izany a aza magnaja fanjakagna eky aza mamatahatro fanjakagna nare désobéissance civile hitan'iza madinika ane regny e le zaza tamin'iregny 2001 2002 regny a efa député am'izao fotoagna zao chef d'entreprise am'izao fotoagna zao mpampianatra amin'université am'izao fotoagna zao désobéissance civile zany nampianariny ray aman-dreniny azy de gaga ve anao raha ny talora am'izao fotoagna zao na ny olona am'izao fotoagna zao tsy misy tsony civisme fantatra anao tsara zao fa tany mpanjakagna idiranao un civisme fantatra ao tsara fa mera zany manana ny hajany tsy volinany aha tevenao zany président république zany ane zany hoe olobe tadidinareo tsara tamin'ny andro président république teo aloha igny hatrany vadiny ragaha resahnareo hoe zao ny ankanjony madama zany be tsy mahamenatra tsy mety ane zany e ohatra fa resahko eto zany ka ny zavatra manky eto amintsika de ny hasina very hasina na ariagna hasina io tsy resaka taogno raha anao république na firy taognonao efa anao ndre de tsy mety ajy egny le io fagnajagna io tsisy agnisan'ny recommandation nataonay anao ino moa ny asana première recommandation première décembre 2017 2017
Voalohany, décentralisation. Ah oui. Io budget provincial. Aiza ny budget provincial zay nalandra manantsoa. Aiza io. Budget provincial io ilainy tsy décentralisation zay moa. Ino décentralisation raha tsisy vola. Na gouverneur atao magnarany eo, na président agnarany eo, na ino raha tsy manam-bola reo, ino moa no vitany eo. Tonga cyclone. De igny zany ministre avy agny zay vao hitondra vary efatra golo dimy golo roapolo golo za alors que mba ho vitany eto ale ale tamatavy indrindradrindra eto ale mahay mizere cyclone ahoana ve ministre avy agny na olo zanatany avy eto asanao hitondra vary hely efatra kapoaka dimy kapoaka hely eto tsy mety zany budget averibeko budget provincial makasiraka tompoko. Anisan'ny tena zava-be nresahanao teo de le asina le fifanajana fanambaranao teo ihany ko fa mba milamintsika raha oarina an'ireny firenena mikorotany ireny a misy fanantenana ary ve ny fampiavanana eto Madagasikara professeur mangalaza izay na raha ianao ny antaniko satria raha ny zavatra tsikaritra aloha zany a ataovo mainka ohatra malehibe le fifanenjehana ara-politika eto Madagasikara am'izao fotoana zao a to lasa falifaty politika zany tena hita ary amin'izao fitondrany zao moa de tena ohatrany hoe iverintsika hoe akoatra ny resaka valifaty politika de tena ienjana atao hoe valifaty asa raha ekonomika angany isokajinany zany tsy ny valifady manokana na ireny ataontsika hoe karazana affaire personnel mialatsiny amin'ny fiteny vahiny amezaka ihany moa zany teny malagasy a tena lasa manihina kely satria lasa misy ataontsika nreny hoe conflit d'intérêt ireny a ny sy ny affaire personnel zany ny valifady politika eto Madagasy amintsika amin'ny fampiresaka zao a andrema tompokambana eo anivo ny CFM zao a matetiky ny teninay fa tsy henyolona matetiky io fotony apaisement ahoana moa ny afahanao ampandroso ny firenenao a raha tsy misy ny apaisement raha tsy misy ny fihavanana raiky faharoa ity gidragidra hitantsika ty hetitsika amin'ny 2002 am'izao fotoana ia tiatena loatra moko zao koa ny problème antsika am'izao fotoana zao mba eritreretiny raha zavaitsika teny taloha tagny ilaza zavatra aminareo atao mikasika an'le fandana ifandana io ami'ny tany Betsile mbola vao hoany 25 kilometre miala av eo a io fandana io tamin'ny taona arivo sy valinjato sy roa ambin'ny folo amby 1812 mois de septembre tonga tany radama tanora kely tany talora nandeha tany a de ilaza fa hoe a manomboko androany a de zahany ampanjaka zay zany le izy en gros tsy nanaiky ny tany de raha tsy nanaiky ny tany a de tonga ny radamany tonga tafondro de zao nataon'le olona tao aleo reo maty a fa libre zany hoe tsy misy tsy lasandevotsy de ho andevo nefa velona hia de nalen'reo olona reo a namono tena suicide collectif 3000 jeune 3000 tany mangalaza hitanao ty tany amin'ny toera io mbola ao ny taolambalo raha mahita an'izany anao tofa mahita ny Rwanda io zava-misy zany a metsentsika jiaby io de io zao a agnisan'ny ratra ny entin'ilay tantara agnatin'ny article 3 an'ny CFM ane zany e article 3 de miafarany hoe refondation de la nation et de la république sur des bases saines zay ny tokony izy aminazy ny zavatra tokony jerentsika tsy 2021-23 zany fotsiny fa 2100 raha tadidintsika igny 50e anniversaire regny amin'ny alahelo izao le farany teny ndraiky tsy gidragidra fa arety arety a mba andora nga mbasanto mba tegna fety marigny ary zay le tsy fitiavantegna mety efa tsy velogna le mangalaza ary be deaibe ny tsy hovelogna amin'izany fa ny asan'ny CFM ary ny asan'ny malagasy ny asan'ny presidik de hiasa ho an'ny taranaka mandimby ataony calcul kajikajy a 2020 tsika zao a 2060 40 ans dans 40 ans ny asan'ny président de république zao zay fandimbidimby eo hiasa ho an'le 40 ans plus tard agny le mahitrahantsika azy ary raha vao zay nijerenao a hitanao fa miasa ny président de république teny fa dipité o a
ary ianao nilaza teo hoe adiny azafady manongana raha olono mandrigna mahaboatraboatra président Ravalomanana anao sy présidentny rajoely araka ny fiteninao teo za fa lazanao hifankahazo reo ianao ve mba nieritreritra président andry rajoely andeha hijeryny président Philibert Tsiranana tsy tanteraka iny tanteraka io dia mba manana finoana hoaniny hoavy ny ty firenentsika de ka ianao manko miresaka hoan'ny hoavy manam-pinoana fa lesatsinda atsika ny tena manahirana mantsy am'izao fotoana zao ianao teny tena miteny hoe fotoana ny fitoniana miresaka fitoniana ary ianao ahoana no mba fijeriny professeur laza io zay na mampikambana ny CFM anao hoan'reny raharaha zay fanangana politika zay misy amintsika mifampiteny zao a raha ndray ohatra misy an'ry raha roli mersia rimbola rajona sy ny maro hafa zay tsotononketo ngambany a azo sokajiana ho valifaty politika ary very any sa fampiarana ny atao hoe tanytandalàna tsotro zao a ianao manko milaza fitoniana antony ametrapoka an'le fantanina zao le izy a voalohany aloha voalohany fitoniana zany milaza mila maharitra kely tsy zavatra aloha tsy mamboly vary androany a ho tenao androany zay aloha anakiray voalohany jouer avec le temps et la politique c'est apprendre à jouer avec le temps raiky faharoa aza ny mahatonga hoe maro antehanao an'izy io a vitsy ny mahay io misy dikany le teniko teo ny rozanao hoe am'izao fotoana zao io a tsy atsika rery ny olombelo rehetrarehetra manao sala amin'ny dolidoly ce qu'on appelle la justice sur le dos des vaincus ianao miady a de le resy de voahitsakitsaka aloha de io izy hitantsika zao zay tantarainao zao talohan'iny efa nisan'io e hainy monjajaona loatra raha resahanao zany ohatrahay raha le loatra raha nyresahanao zany hainy reo tamin'y 47 loatra raha nyresahanao zany zay aloha voalohany zany tsy milaza hoe tokony ho isy io a ny faharoa zay indrindra ny asan'ny tsyfaina mananatra magnerindoha mila lasalasa hely sefo e a amboaro e zahantsika ty e reaky exemple anakiray farany a ary agaganareo ty satria ny am'le oa tsy mamokany tsy ambaratelo dika zany ny serment de misy tany tuléara ny adya ny makoro sy ny tandroa mety tsy de hainareo loatra io ary zay izy haindreo agny ty teneniko ty misy zazava maty tao a hely tsy tao volakiray tsy nalevina tsy nalevina ady io ady io mihitry ny CFM ny laza hoe tsy mety io tamin'izany fotoagna zany a premier ministre teo aloha de nilaza taminy ary tany ny CFM nilaza hoe zao premier ministre amisy satria ny gâteau ny atandroa nalefa ty fianarantsoa farany ty lazaiko ty de nilaza zahay hoe tsy mety io e hanahiragna ty de maingavy anao zahay monsieur le premier ministre tadiavo hevitry mamitsoraganao jery ministre ny justice fa raha tsy zay a tsy hotatsika ty raharaha ty nekeny le zavatra nekeny ministre namotsotra gadra milamy fa raha milamigny salamigny a zahay tsy mba milaza mandeha manao gazety hoe aha milamigny re teny CFM tsy fomba anay zany araka nyteniko teo a zahay le reny de tsy fomba ndray mandreny zay raha misy gidragidra eto ampeto sala amle lisy teo a misy ny sénat fa tsy eo ny assemblée nationale tsy eo ny gouvernement tsy eo ny présidence tsy eo ny église tsy de hita izy ary ny CFM any ny interasy ny oelu tamindray e ary raha ndray marikanareo tamin'ny voalohany hoe tsisano dan tsisano izy mitondra ndray 2001-2002 vo tonga le tamin'ny farany angamba izy efa vitavita ihany ny hitanareo fa tsisy anao vao mitranga tsy asa zany tsy asa zany ary am'izao fotoagna zao a mato ty réparation ty mbola tsy tafita ary afa nazavain'ny président makany zany hoe io a magnara-dalàgna misy tsy maintsy mandeha deca zany loi de finance zany tsy asan'ny CFM zany ary zay tsy tsabaka amin'ny tsy asanay satria tsy anjaranay zany zay olobe zahay tsy mandeha miroboa didy am'izany ka de zahay kosa
nanampy reto tompoko ny avant projet de décret reto ny avant projet reto misy mahereny aminay ao tsy mangalaza rery azanydimo fa misy premier ministre anakoroa ao cfm ministre d'intérieur misy anakoroa na telako ny ancien premier ministre misy député olo hoe efa nitondra dolodolo ny ankamaroan'ireo olono reo ka miresaka an'izay mihitsy ianao izay olobe hoy ianao toa izay raha iamandeny any koa nambaranao teo zay a mpampiavana zany no isokaina anareo eto amin'ny rafitra eto amin'ny firenena ary tokony ho tsy mitanila zany ataontsika hoe cfm zany inona nefa ny zavatra tsikaritra zay tena manakambara mihitsiny a horesahna aminao zay mpikambana ny cfm mandroany a asaratsaroanao nisy an'ireny boky izay navoaka anareo reny ka teo amin'ny pejy voalohany de nisy ny sarinareo niaraka tamin'ny floto aloha irajonaramampianina zay notakomana ny lohany gaga sy talanjona ny olona hoe ino ty zavatra ty ka ny fanontaniako androany de hoe inona ny mety anazavanao a an'izay atao hoe fanakonana ny lohana filoha teo aloha zay a inona ny mety afatra zay tianareo olobe tianareo ray aman-dreny tianareo mpampiavana mampitaina malagasy a tamin'iny fanakonana ny loha teo amin'ny pejy voalohany tamin'ny boky aza voalohany aloha elimpolo taona ny ankamaroany ao raiky zay zany nouvelle technologie zany moa io fa nazanaty zany a mihinambary mifilatsaka ary zahay manaiky tsy agnany tsy mila manome fanazavana tsy fahaizana regny zay tsy mbatrarotiny amin'io a tsy hainaytsy hainay tsy fahaizana fa mahazo matoky anareo a tsy ho isy tsolino satria efa hitanay lay zavatra io ane fiaignane tsisy olo tsisy lafaka e azonareo vobolagna atsika soakenda ahay tsako raha vao misolafaka hay amindra ianareo milaza eto hoe ahoana moa anaran'olona le migadra mampalahelo a io a malina le hoe le impuné tsy tokony ho isy mihitsy ny olona manao zavatra tsy io ny zavatra taony mazava igny misy lalàna eto mba fantatra fa migadra le tsy natao hamono e fa ny emprisonnement ny dika ny tegnakan'io a éducation hitanao igny e amy magnaka aingany anao tsy hofaty ho salama tsara ary hitady vola aza magnaniny zay le fandefera zay le cfm misy tsy mety igny aza lahy mifandefitra e mifandretagnana e zay ny tokony izy aminazy ary zay miasan'ny mpitondra rehetrareetra na senateur anao na premier ministre anao a magna tsy tsaratra mihitsy magnandratra fa saingy zao ianao mbo tokony ho modely koa tsy mety boka anao mampiala nefa hafa la zavatra resahanao ny ataonao kazaymety anao sala mpitaribato filambavaka afa nytondronny tanana afa nyteneniny molotra ny mpampiavana ndraiky no zany hoe miezaka zany hoe mety tsy vitanao sa olombelogna ny olombelo iza moa tsy manana ny fahalemeny aikelitsika zany fa olombelogna ihany a fa amy magnaraka zay le justice transitionnelle ny justice zao koa anzavatra toko article 62 amity 72 article igny mba avaky kely le article 62 amin'izy io a zay nareo hoe tsy mahatapakahatra zay didy avoakanay a de tsy azo valozana tsisy recours possible am'zany amin'izy ty valony resahanay zany a de efa igny izy ary ny antony tsy nagnaboahanay ny anarany aminareo mpanao gazety satria voalohany fanajana le maha-olobelona ny olobelona am'le jalina azo anao ry gazety ve ny ahaizanao azy tsy mety mo zahay a fa managna mahay lalàna koa zay o de didy no apetraky amin'ny herinandro ambony io hivoaka i didy io de ampafantariny aloha le tompony zay vao apariaka tsy azo voalozany io tsy managna fahefagna ve zany aminao aminareo manampahefagna le zany ary hanao ny asa io zay na sarotra de sarotra azy farany nyresaka anao teo mikasika an'le hoe adilahy ekonomika zao sy zao zao sy zao izy io ane misy na te déontologie des affaires io zao tsy voahady zany hoe maty hasy ny fofitadiavam-bola zany hoe to andiagnanao androanoandroany to milliardaire a tous les prix
sagnatin'ny vava na tilela hatramin'ny talandohany dadilahy amidy azahoany miliara io imiliara azonao ne ale sasany rapitsy raha tsisy regle io de azon'le sasany de ho azon'ny sasa io zay mahatonga ny lalàgna ny apetraka tsiketo raha ny olona mazo volana izy a ka nagnara-dalàgna amin'ny tokony lalàgna tokony arovan'la lalàna izy ary zay tokoa ny zava-misy mampalahelo am'izao fotoagna zao satria ady sarika zareo moa bôla io aza asiagna arbitre io aza asiagna règlement io ary nasianao ny règlement sy ny arbitre azajaigna ireo fitsika am'izay ny zavatra mitranga zay ny zavatra mitranga eto amintsika eto a mila remigny io ary azo aremigny io ary tokony aremy eo maranako anzy resaka fampiavana zay resantsika zavatra fa professeur mangalaza eugène dia fantatrtsika zany herinandro lasa teo zay no notokanana ny tsangambato ny filoa teo aloha professeur fialbera tao Antananarivo tao tao amin'ny kianja Ambohijatovo ary anisan'ny filoa zay ataontsika hoe nitaky ny atsontsika hoe fampiavana pirenena zany filoa zafialbera zany raha nadeha ny krisy osoroa arivo tsaroko tsara mihitsiny a fa nitaky nisy ny atao hoe serena ihany koa zany filoa teo aloha zany ary tadiko to ny resana tany amin'ny fifanarany mapoto ihany ko ary zay a raha tsy diso a professeur ny fantanina itsotra be a raha sitrako tompoko de hoe misy antony ve nananganana an'izay tsangambato zay a am'izao vanimpotoana ifampiresantsika zao ary inona ihany koa no mety efitra finosiny mba tsy tenenatsika hoe indrindra am'izao vanimpotoana zay iainatsika zao a naratea fitondrana azy voalohany aloha misaotra ny fanjakana misaotra ny premier ministre misaotra ny président républika na noanio zay ny ny fampiavanagne raiky faharoa nananany mahizy azy tokoa ira mantsika io sereny io izy ny etretry an'io mampotovo resaky io za zao a ny alatagny tamokoto de efa nitadytrano tamin'io ary efa nahita ano tonga teto a vadiky le resaka ary zay foagna ne ny mahatonga anizy ty zany hoe tsy mitagna le teny ny fanarahana ka ninina ny fahaizanao hanao politika raha hainao a mivadadika ami'ny teny nomenao a de tsy mankaiza io tsotra ne zany tsisy politika ne mora sa saty fa tsa mora indrindra ary zay ny mahatonga tsisy diplôme io mora be io fa zay fahamarinana zay ary zay ny président Zafelbert agnisany hoaho e fa président rehetrarehetra zay dolidoly a a fa fahamarinana matetika ny obolantsika ny zagnahary tsy homentsinyzay andriamanitra tsy homempola ny olombelona ny besiasia ity besiasia ty problèmatsika io besiasia tsika olombelona ka farany de voalazanao teo a hitanao fa efa manomboko ifagnometagna ihanany ny président républika raha hitatsika io matoka miny aminao io a raha mba mitotiky lavidavitry nyo zao reo ary za mihiny fa efa zay nyeritrehtro a angamba tsy de adilahy tsy maintsy misy io a fa adilahy amin'ny fotony ary ny asany ray aman-dreny tsy ny CFM rery any ny ray aman-dreny a io CFM raha ny lalàgna napetraka ao a tokony aparieka amin'ny farta fivondronana ary hatrany amin'ny commune ny CFM am'izao fotoagna zay koa ngamba ny zavatra mbola ambaranay eto satria nareo milaza hoe inona moa ny ataonay ny ataonareo io a tsy de le hoe ilaza hoe zao ny ataonay tsy agny le iefa vita vao hita araka ny teny le mahay azy asa bainga va sala am'izay da ny zavatra etretinay zao a hampetritra ny province e plateforme de dialogue zay tsy akagna député tsy akagna sénateur fotsiny tsy akagna an'izao tsy de plateforme de dialogue tsy akagna plateforme de dialogue efa misy zao eto Thomas de mandeha agny amin'ny région plateforme de dialogue mandeha agny commune plateforme de dialogue zany hoe zay disadisa rehetrarehetra zay misy manontohona ny fiarahamonigny am'le toerana hafa le dina be igny boka fa hafa koa zay plateforme de dialogue tambaranre zay igny zao efa petraky am'izao fotoana zao za mihiny fa tomgo avy io petraky io ary tsy de tokony décret zany nandrasana tamin'io taky le décret ry ny alefa nalefa alohaloha ary efa
hiaraka eny tsy mifandrafa zay koa nzavatra anakiray ny problème amizao fotoagna zao mihevitra hoe fandrefesana foana tsy mifandrafa io fa miaraka ihany fa misy lasa aloaloha kely misy lasa varafara raiky faharoa metretra zahay zao fa tokony ho isy ny atao hoe plan de réconciliation nationale miasa amin'iny havana hoe atsika efa mandrafitra an'izay mihitsy nyfampiresaka raha tsy ti aretiny ity boaka io efa ny proposé ho an'ny vahoaka mietretra koa zany le aleo resahny eto tokony ho isy a karakarazany fotoana anakiray a raha magneky reto mpanao politika reto ary zah mihiny fa hagneky reo misy tsy hagneky fa ny ankamaroany haneky an'io de avory reo a de mba hety am'izay hoe inona ragany mba hataotsika zao ny zava-misy a zao ny vita zao ny tsy vita inona ny tokony azy fa ny cfm ny mikarakara azy saiky ny etriretinay natao amty raha nitao amity izy fa hitantsika le aretiny ity zay aingany tsy aretiny ary mikasiky ty aretiny ity koa hitanao am'izay a olona fa miady amin'ny zavatsy hitamaso mba miady ihanyreo anao milaza hoe miady atsy miady ary miady ary mba tokony am'izao fotoagna zao sokoan appelle trève politique zany fa tokony ho isy amitsika am'izao fotoagna azyla ifa iarety i tsy mahay président de république tsy mahay le farany amba farany ambony général professeur voany zi dolodolo manambolana tsy mbola anao voa ka andora angaha mba hitambatra mba misy fotoagna kely mba anikely atao natao zy fa ansolodiny zay ny fahitany azy ka efa miresaka an'izay aritin'izay any ianao de tonga de rarotitsika kely a hitatsigna ma ny fanapa-kevitra fandarana zay nataony fitondrana omaly alahady a ianao anisan'ndray aman-dreny ianao aveto amin'ny faritra antsinana ary tsy amma tontolon'ny fanabeazana ihany fa mahay amin'ny sehatra maro mino izay fa manakambara mihitsy ny professeur mangalaza eugène makasika an'io satria anisan'ny faritra tena vomafy koa tamin'ny fotoanandrony a ny teto antsinanana rehefa namahay vay ireny vanaretina coronavirus ireny a ny zavatra misy dia tapitra aloha ny ami anara-pahasalamana mirosy tsi kelikely makany amin'ny ataontsika hoe fiarahana miaina amin'ny coronavirus zany i madagasikara aloha atreto tsika mifampireketo a ny mba tiako anontaninanao de hoe ahoana no anazavany professeur mangalaza eugène ny makasika ny ta ambany ny marary sy ny maty ny vanaretina coronavirus teto madagasikara tao anatin'izay fito volan'izay a oarina ny amarony ny anivelany ohatra eropa zay ataontsika efa mihitra amin'ny andihan'ny faharoa amizao zao fahitanao anazy to voalohany aloha amikasika aretina io a io tsy hositrana androany androany zay aloha oka hazava koa momba ny faharoa faharoa ny ara ekonomika tsy maintsy atao anao tsy maintsy miaigny anao tsy maintsy mitady vola zay ny hoe ny mahasarotro an'izyiny e sady miaro ny fahasalamana no ekonomika ray tsy mora zay lazako anare teo tsy mora ny ny asan'ny mpitondra hanapa-kevitra amin'io sarotra nefa hanapa-kevitra io a conséquenceny zany tsy fantatra raiky tsy fantatra kanefa anao tsy maintsy miroso ihany raiky zay il faut du courage politique pour prendre cette décision là fa raha tsy manankoraza anao zanao avelo eo de samy mipetrapetraka eto atsika nefa ataonao hoana ny vahoaka anao raiky faharoa ny malagany zavatra fantatra ary mahavariagnan'olona asa zay tokoa de na tsy eo na eo aza le tsy fahampiana tsy ampy ny enti manana eo aloha le ndraindray mikaviavia ny fikarakaragna azy aleo tsoryny mikaviavia satria tsy nanaraka izy io tamboka de nazanona tsy zany a raha heveriny amin'ny zava-misy a vitsivitsy ihany satria ny antony agnisany a agnisany hoa de le fomba fitezanana antsika le tambafikely le mangide le zosozososo afaharoa igny maharije maharipery ihany fahatelo farany a matetika izy io agnaty saigny koa ne eo enty le aretiny a fa agnaty aretiny rehetrarehetra tsy maintsy agnaty saigny farany tiako aviagna de ny zavatra tiako aviana amin'izy rehetrarehetra zany a nakarisiky ny fanjakana tegna nakarisiky amin'io ary azagaga tsika raha ohatra ka miverigny io a tsy maintsy miverigny am'le fatany ny rehetrarehetra zay ety tomasiny tokoa tegna sahirana tamin'izy io satria port moneto atokory fa port izy donc tsy maintsy ekena zany
de io izy hitantsika io fa zay moa ny fanapaka ary zay koa ny zavisy a fomba ny fanapaha-kevitra rehetrarehetra tsy maintsy misy ny menimenina raha anao tsy antean'izay a aza manao ny asa io raiky ny magnaraka an'igny koa na menimenina azy regny olo regny a matetika raha azanao amin'ny tsara ny tegna mety ekeny ihany ary farany a farany raha hevery fa tokony misy fiverenan-dalana na zavatra tokony amboariny de amboariny mikasika nyty aretiny ity farany farany tiako lazay mikasika an'io a mikasika an'la décentralisation mba hetrereto re aminay mananara igny igny ataony test alefa agny Antananarivo vaovaly ndroa herinandro telo herinandro ndraindray maherin'izay tsy efa olona ka igny zao a tokony anaovana fandinialokana io centre depistage io za mihevitra fa am'izao avse teknôlôjika zao a azo etre na tsy de lavoraro be fa mba misy zay zay aloha anakiray iny sahala am'izay le fanafody ty io a ka mbola miverigna am'la voalazako ty le budget provincial ny manahirigna am'ity tany ty ane de hoe raha avy amy toerana anankiray fotsiny no hentiny gereny ty tanàgna ty tanyrazagna ty io tsy androso mandrakzay sako milazan'zany a universitaira ny université ne ny ento tamatavy a afaka misoina diplôme ny licence maîtrise mitovy amin'ny agny atuliara mitovy amin'ny Antananarivo décentralisation le zany e mifampatoky magnara-dalàgna normal zany ahoana tsy afitantsika politika manao asala am'izay jerevo ny église église katôlika ny isan'ny ataon'ny évêque anankiray a de fa valable y ka ahoana moa ny gouverneur zay anarano aho a ary io a tokony asiagna formation zany gouverneur tokony asiagna formation io zay ngambany izy décentralisation zany tsy mandeha ho azy a lasa gidragidra mahafaty io raha tsy voahomagna tsara raha tsisy formation raha tsisy étique zay re zao a amin'ny fampianarana farany inspection d'état inspection ny fampianarana efa tsisy any ny olombelogno any mila zay a sady misy zavatra reveny a atahorany a zay a izy roa io mitambatra tahotra revy ny matetika amintsika eto ny reviny betsaka efa tsy matahaky fanjakana mangasiraka professeur maranoka an'izay resaka fananaretan'izay satria miteraka dihevitra be ihany koa le resaka cvo sy ny cvo plus zay ianao koa mampanabe anao tena tiako mihitsy ny anao mba hitondra asa inona reny mety ho lesoka tamin'izy iny a raha ny fahitany professeur anazy zay ray fa ny faharoa ihany keo am'izao fotoana zao zay tena manahirana ahoana ny fahitanao anyity karazana ady antserasera eo amin'ny zao tontolo zao tia mahakasika am'y madagasikara indrindra fa la frantsa anisan'zany ohatra ny france 24 ny tv 5 monde a ny rfi a ataon'izy ireo tena tsy misotro rano mihitsy ity resaka cvo sy ny cvo plus a sy ny maro afy ty ary tena tsikerainyzareo mafy mihitsiny ny firenena malagasy am'izao fotoana zao raha mijery an'ireny gazety frantsay sy fahitalavitra frantsay ireny ianao a ary matetika ary indraindray la filoampirenena malagasy mihitsy no anaovan'izy ireo tsikery raha ny fandiniana zay hitany mpanao gazety avaty madagasikara moa zany zavatra rehetrirehetra zany a ho anao manokana inona ny mety hoe ao ambadika io satria ianao ihany ko efa ny sehatra fampianarana teo amin'ny sehatry ny fifandraisana iraisam-pirenena efa nampianatra tany lafirantra sy ny maro hafa araka ny nambarako teo a asa inona ny mety tena ao ambadiky n'lay ady mangatsika eo amin'ny madagasikara sy lafirantsa professeur nagamba tsy fotoana tokony resahana an'izay aloha androany satria araka nambarako anao teo a misy fotoana mangina misy fotoana resa na zany na tsy zany na zany na tsy zany io a mbola ety ana milaza na ile parsy io ainga ndraiky oa samby ho lava velogno atsika 2060 dans 40 ans mety ho ravo ho ravo elana io e ary mety tsy aharitra an'izay
Io ci mi hafatsy ny fampiresahana ihany. Ny fanatona, ny fampiresaka. Zany gazety lazainao zany, ny fanatona. Ianareo banamonjy andreo mpanao gazety ny frantsay zany mba nagazava amindreo. Raha zany tsapanareo indao mandeha any. Hisokatra ny lalana, lasa nareo mandeha any hoe zahay ny zao e zahay. Izy koa ny andreo amindreo mpanao gazety. Na zany na tsy zany a, na zany na tsy zany a. Fomba ny dolodolo zay lazaiko anao fomba n'io. Azadio ny antsika ty ny tany voazanaka. Azadio koa na voazanaka aza tsika fa manana ny mahatsika atsika. Ozanao hoe zany moko igny moa ilaigny an'izany. Misy zavatra mbaroko anao zao. Mba hetrereto a. Champion du monde en mathématiques, Madagascar. Champion du monde en mathématiques, Naris, japonais, américain, russe, français, allemand. Récine zan ka malagasy tsy niteneny firana izany dikany manana ny mahizy azy atsika manana ny tokony olazainy nilaza ny président tsotra hoe ty tompoko ny hitanay aminay ty amin'ity aretiny ty laza izy laza nare aha tsy izy io tsy izy io aleo tantara hita zare afaka kezikezy zay hoe faire de la politique c'est jouer avec le temps. Tsy tiako averina satria niteneninao teo le resaka nosy malagasy nosy manodidina ilay GEPAS ahoana ary ny fahitanao azy io mety anana fanantenana mety ho azy ny Madagasikara ihany ve izy io a satria karazana fifanarahana fifampirarahana iraisam-pirenena avolenta mihitsy any ilay izy a zay hitanao fa zao ny zavambaro zao ny problema antsika tena tsy mamaky tantara tsy miheno ny zavatra teo aloha président dideratsiraka ne tamin'ny androny ny adian'io a niaraka tamin'ny ministre ny affaire étrangère tamin'izany fotoagna zany avy Morondava e fantatsika tsara io tsaroko tsara mihitsy ia tsy nitenenina io hatr'izay tampoko teo ndray tenenina ino ndray ny ambadika an'io fa tsy any tolasantsika le resaka raha hoe matetitika anao teny laza hoe ino ny ambadika an'io olombolona tsy ti havagna mankoa miteny an'izay aia tsy havanana ka matoa hoe inona ny ambadika ny fihetsika zao ino io a tsisy zavatra tsisy ambadika misy ambadika dolodolo ny zavatra rehetrarehetra fa zay indrindra ny ilagnany mpanao politika mahay mandamina ny ambadika sy ambadika sy ambadika sy ambadika ho tombo tsoany be sy ny maro ka ianao mirosany amin'le fifampiresahana tsisy tsy vita fifampiresahana fa ny an'ny lafrantsa kibaia kelika ihany ny antemeran'olona frantsay milaza fa tsy homena madagasikara filom-pirenena frantsay emmanuel macron tongary amin'ny nosy gloriaze isisy la frantsa efa misy karazana asa maro fampisehonina angamban isika fombanyio manana ny vahoaka mivy anao fa ho asan'ny madagasikara ty raha zao ny zavatra amin'izany dao le izy a mbola verimberiko eo a tsisy zavatra ho aho a tsy ho vita ny fampiresahana efa mifampiresaka ane zao ohatra igny arety igny zao tsy navitagna ny fampiresahana ary io fampiresahana io aza magnantega hoe androanandroanano de hita valin'io zay koa ny problème antsika maika loatra androanyandroany de tsy maintsy araka ny voalazako anao teo androanandroana 30 ans milliardaire 40 ans milliardaire ben oui ka io a mbola verimberiko eo a tsy afaka mifagnary aneny frantsay sy malagasy nisy fotoany tsarotra teo fagnaraka ihany ny afarany ary nagnampy atsika ny firenena afrikana tamin'io niaraka tamin'ny président ratsiraka zany a tamin'izany fotoagna zany a de reo nanampy atsika ary reo tadidinareo tsara tonga teto ny secrétaire général ny ONU nametraka an'izany fanontaniana zany ino ny valiteniny ino ny valiteny tamin'io tsotra zahay ny olo efa nanapa-kevitro momba an'io e tsy zay niteniny tamin'igny efa nanapa-kevitro zahay momba an'io fa zavatra tokony fifandaminana fa zay ny tsisa atao ka amin'izao fotoagna zao aloha mari ny teninao mari io fa ny fotoagna le tsisy maharesy fotoagna io a zanak'olombelony tsy maharesy an'io be de be ny zavatra tseretinao a ny fotoagna magnampy anao fa za tsy milaza hoe milo fotsiny handy a tsy ny fombako fa ny olombelo tsy mba manana fanantenana de tsy hitoko ny maha olombelo azy
Ino moa ivavahanao tsintsy anao managna fanantenana. Ino eky raha sarotsarotro loh io? Ka vao meka ve zavatra sahala amity? Ny français ne tiavagna amitsika. Ah oui. Zay fotsiny azoko amitsika miteny zao. Ka mety misy teny kely lasa kely tarina zesty sahala amizao fa aleo angamba amin'ny fotony zay atao mandeha miresaka amin'olona. Anao resaka amin'olona hoe tonga defa tsy mety zay fa tsy mety amin'ny fotony io a ary raha amin'ny fotony io a milamy io ary ahoana moa ny tsy hoe tsyazaho antsikina zao ahoana moa tsisy fanantenana momba an'io le zavatra akaiky ntsika eto le zavatra eto azahadio a tamin'ny fotoagna fiberatsiana resantsika teto ny adiny izy tamin'izy io tamin'ny andronay tsy azo tsy azo tonga ny président magnaraka folo taogno roapolo taogno tafara azo ihany tary amin'ny sehitra iresam-pirenena miady zao ny président amin'izao fotoagna zao 2060 koa firy moa ny président république fa nolosolo azo io mangasitraka mangalazezena maome fanantenana indrindra ho an'ny tanora sy ny taranaka ty orina somary vatika kely ny resako zay mety ifandraika amin'ny toekarena ihany satria raha rona ihany ihany koa no mampanabe maray aman-dreny ianao a ny anankiray voalohany aloha teto Toamasina anisan'ny tena nalaza ny vaovao mahakasika ny orinasa tiako izay nosoroana tao amin'ny poriny Toamasina tao a asa raha fanampiana ho an'ny orinasa malagaso ny tena nendrasana taoarinina ny vananaretana coronavirus dia mifanohatra amin'izay aloha ny hitatsika amintsika mifampiresaka zao satria orinasa malagaso no nyrodanina zay ifandrasika ihany koa fa mamelona fianakaviana maro a amin'izao fotoana izao misy miteny koa nefany hoe ny mpandraraha tsy tokony anao politika fa manjala lasa mifangaro ny fandrarahana sy nyresaka politika ho anao manokana vo eo tsika nresaka fampianam-pirenena inona no isokajinao makasika nyty raharaha ty koa sy ny tripla ity tompoko zao ngamba izy a nandeha mpitelikely a teo mikasika ny maputo article an'izao mavakinareo laza fa ny firenena malagasy tamin'izany fotoana zany a de tsy maintsy mikarakara miaro io orinasa io premier ministre tamin'izany raha zany premier ministre tamin'ny de zay agnisany asa satria agnatin'le feuille de route de nandeha tsy mifagnaraka mba hetrireto moa raha nifagnaraka tsisy ane zany problème napetraka koa zany ary zay le politika zay ane no mahasatro ny politika ty e bon io moa izy zao mipetraka le izy potehna zaosaozaosao tsy anjarako satria misy ny mpikarakaran'izany tsy asanay zany tsy zay lazaiko eto tsy hoe mialabala fa manana ny hasiny dolodolo ny ampanao an'izany ny lalàgna zany misy eo anjaranreo fa zay teninay de zao fotsiny anao a raha manazy olona de anay zany a tsy atao afaty mandrakzay io fa atao fagnanara ny vita ny lasa momba ny lasa za tsy milaza hoe impuni a itsika rehetrarehetra hitatsitsagnina zao ne tsika zao iza moa no madidio amin'ny fiainana mba milaza ao anankiray iza tsy niaraka tamin'ny président teo taloha tonga zao président ratsiraka de iza niaraka tamin'ny PSD tonga ny président ravalomana iza niaraka tamin'ny président ratsiraka tonga ny rajaonaro iza niaraka tamin'ny zao zay fotsiny ve ny alternance politika hatao eto amintsika ho za hoe ampy igny ampy zay 60 ans de crise ataoko angamba 60 ans de maturité politika tokony akalesona amin'ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara ve ny mpitondra androany raha kzany afatra ranao momba ny impolotaona tao anatin'ny crise tokony fa izy io moko misy miredouble olo mianatra misy mitriple fa misy le kingakinga tonga de première session de afaka fa tsy pretour de vita a première session de afaka ka zahay ny hevitry hoe zahay mpampianatra aty tsy fa mety diso fanantenana mihitsy na magnary fanantenana mino aho ary matoky aho an fa ty firenentsika ty zay manana ny harena mateo ny resaka ty hoe champion du monde en mathématique bôl lakitra boxe anagnantsika igny
hira firma ny olo mandeha amin'ny hira zao jôby iry tirike agnaty italien igny haintsika io ireto ordinateur reto izy io ane raha tegna da ny tokony ho izy ane tsika tsy tokony vidy panneau solaire tsony a tokony etotsy mahavita montagen' io amenao moyen le olona reto tanorantsika reto ka tiako avegna am'izany a za de ma tokony tanorantsika fa mila gideny reo za mba tokony mpanao politika antsika mila gideny reo tongay tonga de hitirakely resaka fanarenana rahapotsika satria be deaibe ny milaza profesion amzao fotoana zao fa somary manahirana kely no mety ho fanarenana atao arenanyny coronavirus iny a manao manokana tombona ve zany mampanabe izy io a ny zavatra rehetrarehetra malahirana io misy mahatsara azy za tsy mila hoe soiany misy an'io a jerefa amin'ny fampianaraka fotsiny amin'ny coronavirus io zao tsy maintsy anao formation en ligne satria ny problème madagasikara eto a le fanaovana jerefa ny fitombony zanakatsika zay te hianatra ary sora ny ray aman-dreny areto de misaotra ny fanjakagna koa tsy hoe ino moa zany miborosy kiraro a tsy fombako zay efa ela ny teny a efa ela de ela de ela milaza hoe ifampianarana io a tokony hoe gratuit hatramin'ny vo ambonimbony hatramin'ny hoe sala mitaloha gratuit zay zao ny zavatra ezahan'ny fanjakagna amin'izao fotoagna zao a mba gratuitement raiky ny magnarakaraka an'igny a ny zava-misy koa am'izao fotoagna zao a zay lazay koa misy fanantenana ihany a satria ho tonga saigny ihany ane ny gasy e ho tonga saigny ihany tsika ty e raha vao mahay miletiky miletiky miletika ranomasiny eto a tsy maintsy miakatra hiany io creux de la vague et on remonte raha misy ny sahiragna amin'io ane mbadika ambadika ambadika lazainao zany matetiky milaza hoe mangalaza fédéraliste tsy tian'izao tsy tian'izao ia azo tenenina zany fa zao fotsiny ny avaliko raha zany ny langage tondrasantsika n'ity tsy lamina ty tany ity fa mifagnatona mifagnazava ary mifandresy lahatra zay ny ane ny anisan'ny zavatra nampianarin'ny pastera antsika andriamanitsiko resahany ity mifandresy lahatra mifagnatona tsika ty efa eto ihany de hiady sala am'izao fotsiny ve ny zaona zao contre zaone zao ampiadivy mampiady atsika ihany laza hoe divisé pour régner galilea ny anaovatsika igny fa azadio a fa efa nisy talohan'ny galilea ny zany teto amitsika ka indrindra ny tsy tokony hataontsika zao a ny asan'ny président de république tsisy fantany sanatian'ny vava fa zay mandray ny poste io a de l'unité nationale article 42 ny constitution izy io no miaro zany atao hoe unité nationale satria atahora ho vakivazana tsy ato ka za mino a matoky aho satria ny antony atsika tsy mila mpadikateny raha miresaka itsika tsy mila passeport mandeha ary mandeha ary itsika mitovitovy zavatra sakafoanany mitovitovy e ataoko angamba fa na izany hampiady atsika za mino fa ny malagasy fampiavana ary efa nasehontsika zany hatry zay katry zao zay ny anano fatokisana ty e matoky a amin'ny fahendreny malagasy fa misy fotoagna somary verivelikely fa averiny io averiny tsikelikely averiny tsikelikely zay ny asan'ny mpagnabe matetika io a raha ianao tsy matoky ny vahoakanao inona ny zavatra tokisanao donc ny vahoaka malagasy tompoko a magnaja sefo magnaja ray mandreny ary magneky hoentina fa ny tsy tia ny vahoaka malagasy ny mandinga aminy mandenga iny tsy tiany vahoaka i mandenga zayiako anio moa zany tsika fa sy mifony ny volana oktobra latsinainy a rahampitso adata de iroso ao anatiny atao hoe fivoriana ara-potoana indray a ny amteny miraroa professeur andinika ny atetibola mpanjakana ho amin'ny hotaona araky amroapolo sy roa arivo io raha ho anao manokana tokony ndray mbary de hoe inona ny sehatra tokony homena vana raha ny fahitanao azy manokana eto madagasikara amizao misy zao
tafimea volonolono volan'ny CFM zay anaovana réparation fa amin'ny gomba masotongo ny ampiro iarambona rehetrarehetra satria izy iny le tsy voasoratra izy raha tsy misy zao ny zava-misy a raha tsy misy ny sorabola tsy misy ny vola omena olona ary zao ny teniny havantsika any velany ahoana moa izy ireo ny hafahanay a mba handrotsaka ny anjaranay ao na nare tompony aza tsy manao ninininna telopolo isanto zayny fanjakana raha tsy diso tsytsy zay loatra tsy de any loatra nananana azampidirigna ami'y chiffre io le geste ianao no ampiagna ianao tompony ndray tsy manao zay aloha agnisanyny ivelany aloha nanambara mihitsy hoe raha tsy manao ny fitondram-panjakana malany zany e ka ianao aza tsy manoka inyle efa nitaky andatany amin'ny fahefanam-panatanteraka nefa ny ve ny CFM mba hotafitro anatin'ny sorabola ho araka le bolanao manantena izahay zay ny fombanay tsy asanay zay efa nilaza hoe ilaignany izy io fa manantena ny fahendreny ny mpitondra mba hijery an'io mety tsy vita am'izao io mety tsy vita am'izao budget zao ary normal koa zany zay le maharemandrenyzay ty le lazay koa mahandro rahay ary andraso miandratsy ny faro agnisan'ny nanontany ianao de inona fahitako azy manokana miova toedra raha eran'izao tontolo zao eto amintsika takatra igny aritigny igny agnisan'ny zavatra tokony ijerena manolo mikasika ny fahasalamana vola mikasika ny fahasalamana satria raha tsy salamanao a na hiavagna sala amin'iny na hitady vola sala amin'iny na ho aiza aminao donc igny zany a le agny amin'ny base rehetrarehetra regny a agny mihitsy ary agny le décentralisation tokony hipetraka école de médecine la de machenga misy Antananarivo misy eto fa misy a regny zao tokony hiparitaka zay zany vo agnisany de ankoatran'izay le mampikaikain'le olona ty fandriam-pahalemana tsisy satria nininona ny zavatra ataonao a ary namanambola zanao zao fa mijaly a mijaly say io a tokony ahitana solution ary agnisan'ny recommandation nataonay a am'le insécurité pas seulement des vivants tsy moa tsy olobelogno foana ny any insécurité amin'izao e ny maty any insécurité mijaly saigny matintsika amin'ny andro akeo halatra taolana mijaly saignany olo aby io e re razana atsika reo a reo ahoana moa hatramin'izao tsary hita mihitsy aiza moa ny fototra izy io e ohatra fotsiny resako aminao agnisan'ny recommandation ny CFM budget provincial idimina veriberigna budget provincial tompoko zay zany ka agnisan'ny voro reo a aingany e ifagnaraka reo les deux chambres ary ifagnaraka ihany reo olobe reo a rahay miresaka amindreo mifagnaraka ihany reo ivoaka zany budget zany ary budget io a tsy ho ampy io tsy ampiny eny volantsika zay koa ny zavatra anakiray angatikan'izao tsisy ny vola satria tsy miditra ny hetra tsy ampy zany hoe le olo handoa hetra tsy tafiditra zay ny zava-misy am'izao fotoagna zao donc kely ny vola eo ao a tsy be io a donc mahaiza mila tsara fa tsy be vola io a zara ny karama ny fonctionnaire voaloha zara zao voaloha tsy be ny vola io a ary ny aza magnantegnany amin'ny velany satria reo mafasahiragna koa zay aby ny lesiko ami'ity raha ty ka de zay mbola zay kely eo a atao fizaragna tsy mivila amin'ny fotony amin'ny fihavalagna esprit de fihavalagna no izaragna zay hoe le vola ao fa tsy ady koa ny ministère hoe zay zao tsy maintsy mahazo an'izao mahazo an'izao agnisan'ny zavatra io fampianara io tokony raha zay reo fa misy université ny sokatra ato Fenerive zao ohatra zao misy ian mila vola kely io fa tsy dehibe loatra fa mila vola ihany ka ny budget tompoko de zay ary farany de farany ny hetra ny hetra tsy miditra loatra amin'ny tokony izy tsy mahajerena angamba ny fomba fanamanentana ny malagasy satria tratran'le corona virus ary tsy atao terivozogo koa le fahafitakena hetra fa misy ny hetra zany tokony amporsi sala am'le fifidianana mandeha mifidy teo matetiky lolo tokony andoa hetra bebe nolo sasany ahainao ny tiko lazaigna re tokony mba mandoa bebe kosa satria nahazo bebe fa zay izy raha zay izy ary le zay hetra tafiditra ao kosa tsy maintsy tantanana
Amin'ny faritry Toamasina sy ny manodidina ny fisiany izany orinasa goavana izay anisan'ny tena mandray anjara betsaka ihany koa amin'izay fandoava kehitra teneninao izay a eto amin'ny firenena tao telo ambin'ny folo isan-jato eo angamba ny tany fandoava kehitra ny eto amin'ny firenena professeur mangalaza izy any izy hoe momba ny Ambatrivilo any zavatra maromaro ny tokony sagy amin'ny efa debone azy hoe sagy marary izy io zay maloha ny zavatra azy lazay voana corona koa io rarirary zany zany hoe tsy avety ny mahatonga an'io a fa ny international misy ny vidi ny zavatra varotontsika zany ny hendanja tsy ihany marary a le tsy marary lavany marary lavany marary marary lazaiko zany ny vidiny satria nisy fomba fanao tao tsy de mety loatra lavany tsy masaka alefa le tsy masaka alefa ohatrohatra fotsiny resako eto zay de mikasika ny Ambatrivio ny treta tokoa fa zay fa ny zavatra nitranga teto matetika zany a zanaka ny tamataba tsy mahazo tao zay ny tabataba teto ary mariny io tenakina mba fitraky mariny io mariny io ary matetika zany hatramin'le olo le mba asa mba ho vitan'le tanàna akagna le olo tsy hoe magnavakavaka ve filazany zany za hoe aha io le zanany o akaikiny io io aloha mihitany vahoaka resanytsika eto ahoana ny zanakay mba zao tsy mahazo vetera nefa mba mitovitovy ihany ndraindray na izy tsy mitovy tokoa le a igny aloha misy magnarakaraka an'izay a ny haba raisiny amin'izy io tokony jereny io tokony jereny mihitsy a za amin'iny fa misy lesiko tokony amboariny tsaratsara ny ho io zaho a nisy fotoagna a Nouvelle Calédonie le lazainao hoe sisy tany tagnany izy tamin'ny Nouvelle Calédonie ary nijerenyio agny misy sala amin'ny koa tsy sala amin'ny fitantanagna agny na ny haba ny resako zany ka igny angamba misy lesigny tena azo raisiny tsika zao misy gaz tsika zao misy an'izao le zavatra mba mety mitranga amintsika eto a tokony mba misy zany a fomba fijerena zany hoe le ifandresen-datra am'le hatongavan'le zavatra eto aminao a de zao kosa ny zavatra mba angatahinay amin'ny agnaran'le vahoakanay ary ho tombontsoan'ny vahoakanay zay a eny ary eo amin'ny lafin'ny fitantanan-dara-panjakana professeur mba tiako resana ke satria anisan'ny tena nagaga mpanara-baovao a ny tsikiramafy ny manodidina ny filoa sy ireo heverina fa olom-boatendry eo anivon'ny fiadidiana repoblika ny fitondrana ny filohan'ny antoko mmm sady ministra ny fanajariana tany hajo anjianaina arivelo ary hitatsika fa nanolotra kandida zay hifaninana amin'ny antoko ird amin'ny fifidianana aloha olona zay ho avy eo tsy vo zao a fa hatramin'ny fifidianana kominaly de efa nanana kandida ny fanohatra natao hoe ny faninana tamin'ny ird zany antoko zany ny fantanio kely ngambany de hoe inona no mety ho andikanao an'izany eo amin'ny lafin'ny fanaovana politika efa miroso makany amin'ny ady an-trano ve ny fitondrana am'izao fotoana zao raha ireny sareny no adika eo amin'ny lafin'ny politika andre matoa mankalaza izena satria le filoha to hitanao tianao zavatra ihany fa ohatra misakana foanao a raha sitrako tompoko mampalahely ny zavatra mitrana zay no voalohany tsy tokony ho zay ny tokony ho izy tokony fotsiny fa zay io io a le voalazako teo io fanaovana politika io a misy etika politika zay a etika politika etika politika zany a misy zavatra ny fagnarahana hajaigny ny fagnarahana na satro le izy a fa hajaigny raiky anankiray voalohany anankiray faharoa manaraka an'izay a io a raha vao tonga ny fifidianana manko samby matetika samy mijery ny tompontsony manokana zay koa ny zava-misy matetika raha jerentsika le eto amin'nytanytsika am'izao zao a le antoko politika le vitsy le efa manana ny idéologie zay ny filazako azy zany hoe misy base de valeur étique idéologique un projet de société marina mitondra azy hanyka zavatra intérêt factuel fotsiny a temporaire ohatra ame exemple tsotra tamin'ny andron'ny satria mbola tamin'ny andron'ny président tsirana na zao ohatra
nisy ideôlôjia ny atao e tamin'ny andron'ny président Ratsiraka, nisy ideôlôjia ny atao e tamin'ny Monjajaona, nisy ideôlôjia ny atao e. Ny ideôlôjia tompoko tsy programma politika, tsy mitovy io. Hafa ny atao hoe programma politika, hafa ny atao hoe projet de société réel. Anisan'ny projet de société raha ny fahitako azy a amin'ny tokony entika amin'ity tany sy ny fanjakana de hoe ahoana ataontsika reto tanorantsika ny anatra tsisy asa l'avenir. Za mieritreritra fa raha ohatra hoe ho fonctionnaire tsy possible, donc tsy maintsy hamoron'asa zany. Raha alefantanambe fotsiny io a bombe sociale io, fa fomba hoana ny iverenany zanakatsika agny amin'ny toerana laviany misy ray aman-dreniny agny. Zany hoe amin'ny teny frantsay zany a valorisation du des métiers de la terre, valorisation des métiers de la terre. Raha ohatra milamy ny agny a mipetrapetraka ny agny a ve tsy andeha amin'ny ville aty ny ankamaroany raiky agnisan'zay o agnisany. Bon, ny zavatra lazainao le ady am'izao fotoagna zao, bon miady reo hoe fin io moa atao zao fotsiny, io moka asan'le olona hoe le mitsikere ovina raha ty horava io de zay fotsiny jerena. Ary raha zay fotsiny jerenao le ady foana no asangasa arangara ary eo nolazaiko le le panneau gazety any tokony mba manana esprit d'éducation fa tsy hoe handranitra fotsiny. A tsy voalohany zao zavatra mitranga zao, agname exemple maromaro atsika eto PSD tamy voalohany raha vao nahay maro ny PSD zay ka io mila fitandremagna io le panneau politika zany le chef de parti, le chef de parti matoa ny président de la république raha vao lany izy a efa tsy chef de parti tsony. Zay le izy zay tokony olon-kafa io zay parti zany satria izy efa reny ray aman-dreny be ny ray aman-dreny malagasy na ny fidy azy na tsy ny fidy azy de olony dolodolo ny vahoaka rehetrarehetra. Zay ny ny zava-dehibe aminizy ity e zay zao mbola mila ianara ianarana tsikelikely misy lahay an'izay teo aloha ianarana io ary raha vao manaon'io zay ho président hatramin'izany 2060 zany zahanao fao hilamina io hilamina io fa raha anao président ianao zany sady milalao no mampilalao no ray aman-dreny je tsy possible zany fa ianao raha moment donné de afa ambony aty anao mipetraka de mandeha ny politika eo de anao zany karazan'le miarbitre ny ensemble sala amin'ny CFM satria zay nyresahanao teo zay aony samy manana ny heviny tokoa ary samy manana ny antokony zay rehetrarehetra ao fa raha vao miditra ao a ary zay ny anay a ary ambaravaragna zany antoko zany ary zahay a de fa mifampiambina ary mifaminabe amin'io a tsy mahazo ny antoko zany raha vao fa CFM ihany ary farany na ny président ianareo tsy mba miresaka antoko io a ny anay de io neutralité sahala amin'ny iezahana ataon'ny plude igny miara-miasa aminay fa ny ankampobe miavaria hoe zahay ho any ralemomo zahay ny fiberatsiragna zahay zao zahay le neutralité reo milalao reo le milalao politika reo mpilalao ambony sehatra regny fa ny CFM tsy milalao ary fa magnaraka ny raharaha politika ary tegna magnaraka akaiky de akaiky. Eny ary resaka UM professeur maray amin'irenanao satria afaka miresaka amin'ny sehatra rehetra mantsika raha jerentsika le UM raha tena dinihana le zava-misy a de tsy misy famatsiam-bola aloha zany a tsy misy famatsiam-bola mazava mihitsiny zany le UM aloha atreto a ahoana manokana ahoana ny hevitra momba an'ity UM ity arinona no mety tena hoe sosikevitra mba arosonao zany mahakasika azy io
le inisiativa pour les maisons, c'est Madagascar, c'est nous étant flouant de public, à Zania, tu m'as dit, na, il t'a tara, tu m'as dit, qu'il y a ici, ou, mais c'est un cune, fil, rano, tu l'as zané, n'a rien à dire, Thomas, n'a dit, azo, n'a dit, oui, miami, va, voy, n'a rien, ou, à, on a un fight, on a un, oui, n'a rien, tu l'as rapamé, n'a dit, bien, t'as un, tchan, tchan, ou, tchan, finar, n'a, ou, t'as un, tchan, tchan, mien, y'a, m'sauf ton zané, la, mien, n'a rien, tu verrais, n'a, m'sik, un, fois, prêche, que ça, ou, chioua, à, ou, la, mien, t'as un, vaouka, t'as, désobéissance civile. Zan retra retra zany ni tarika tarazoko havesarana. Ny asan'ny fanjakana amin'izao fotoana izao ne raha atao tsotsotra dia mbola manadio an'io e mamerina an'io amin'ny laonina zay ny asa sarotro ary io asa tsy azahoana bravo satria hagnelingeliny le tompontsoa ny heveriny sasany ho azy manokana. Mila fahasahina io a mila olona afaka miteny hoe aha azafady e aty ny tokony lalana fa tsy ary ya ary samy mijoro amin'izany ary hanatanteraka an'izany satria mise à l'ordre, mise à l'ordre tsy midika hoe jadona, mise à l'ordre satria ny tany raha vao mikorontana tsisy zavatra milamina io ary raha vao tsy milamina io a famono fatiny efa rano ary raha mifamono fatiny efa rany a dia ho tonga zay handrakotro anao eo mba eritrereto re raha tsy nahen'ny fandamina atsika tamin'ny indrindraindrindra fa igny 2002 igny ny ONU ny nagnandefa olono hanjana tsy hoe hanjanaka handamina atsika teto hoetamin'ny nalaza amin'ny satroka manga amin'ireny hoazy ndrindrafy ka mba eritrereto zany dia tsisy asa ve natao hatramin'izay ny sasa vita vita be fa matetika atsika maika loatra koa zay ny urgence zany a ben oui c'est une bonne idée bon il faut toute une équipe zany tsy vitany hoe soratanao boky fotsiny io fa ary zay lazaiko teo hoe budget autonome ahoana moa anao an-tampona reo fotsiny manao an'io a alors que ny aty an-dakozina aty tsy manao ninininina ary zava-misy amin'izao fotoana zao a ny fomba fitantanana de zao matetika efa nanatitra zahay angazy vitany manao tatitra fotsiny na ny gouverneur io na ny préfet io na ny sous-préfet ny zany efa nanao tatitra ka lefa nanao tatitra moa de efa vita ve ny asanao raha nanao tatitra raiky zay ny anakiray volo manarakaraka an'igny tsy raha tsy manana andraikitra ary la olona miandry la beky fotsiny amenao tsiny ve izy raha tsy anao ninininy l'homme est naturellement paresseux professeur tena roa taona mantsy zay ny lasa ya telo taona sisa dia ho tapitsa ny fepitaompitantana an'la fitondrana ankehitriny ka fagagana manao ahoana ary ny tokony ho ataon'la fitondrana mba hatanteraha an'la ema na dia amin'ny ampahany fotsiny ary a ao anatin'zanitanaotamatavy a nisy équipe de sport teto stade 5 minutes ny stade 5 minutes ny stade zany a en 5 minutes maresy l'équipe 5 minutes asa mazava ny anazavako azy amin'izay zany hoe zany a aiza moanao avitanao en 5 ans zavatra ny simbanao simba nandritry ny folo taona mahery le crise ny fadibidiba en 5 ans tsy possible zany tsy possible donc fa ny zavatra angatan'olo de tsotra fotsiny ty a ho avy raha ty e tegna hagnano azo marigny ty a efa hitahita soratra fantapantatra zay ny tadiavin'olo e zany hoe le fanantenana resahanao teo hoe tsy le fanantenana amin'ny kabary fotsiny fa le asa le fomba fitantananao fomba fa fikarakaranao hita eo a a hanao raha ty misy zavatra andrasana ty fa ny tegna loza indrindra
raha ny olo tsisy raha antena igny iny le korontany ary io izy mitrotra izy amin'iny ary raha ny vahoaka mitrotra mitrotra tsy tagnanao ay tsy tagnanao efa nresaka décentralisation ihany ianao teo professeur mba tiako arorotana kely mba manahoana ny hevitra ao amin'n'ity le resaka aloha olona zay aeny isaky ny faritany ity zay somary ohatra mifanohakevitra kely ihany amin'ny lalam-panorenana amin'ny resaka hoe fanaraham-pahefana sy ny équilibre régional satria malahelo ny faritra sasatsasany fa hoe tsy anana solotena ao amin'ny antenimeran-dola zany mba ao ny hevitra ao mahakasika azy io tompoko bon zao angamba ny tetry mombany io imo tsy manampilazay satria zay moa ny fanapaha-kevitry ny lehibe zay ny etreriny zay izy fa nazanona tsy zany ny ny pelozy zay moa filala tsy milalao de satria ny politiky koa ny de zao e avy am'bolony koa io raha tsisy mpijery a tsy mankaizany politika fa matoa misy politika io satria misy le mpijery ary igny le mampirisika azono masavaka mba nyresako eto ka misy zany ny ampijery ka ny asan'ny ampijery de milaza ny heviny ary zay ny mahatonga liberté d'expression efa nyresaka an'izay ihany aloha teo ahoana zao mpanao gazety mpigadra liberté d'expression fa misy fetrany koa io tsy hiteniteny fahatany ianao ohatra anao zao mpanao gazety a raha zavatra tsy marikotra tompoko aza mba avoaboaka anao sahala am'izao ny mpanao gazety koa mila formation io éducation formation raiky zay koa mombany bon de ny eto a ny hoe ahoana izy io ahegny sy tsy ahegny ny tsotoana lezay tsisy bon misy moa izy zao ilaigny ihany aloha ny hevitro voalohany a itsika tsy afaka mandeha rery nanosy aza donc misy bicéphalisme zay moa filaza zay misy ny député misy ny sénateur zay ngamba ny lalàna de base zany ny isany momin'io asa ataonao ologno araiky foana izy koa sénateur ny agnarana ataonao olo mitery sénateur ny agnarana fa mba misy aloha zay ny zavatra azo resagny mombany koa enganehiny any amin'ny cfm na folo izy io na roa ambin'ny folo na roanjato a tsy de zay loatra ny tsy hoe tsy zay a fa ny anay a ampilamina ampilamina aloha mandritra manaraka ary ny olomboafidy a tokony avela hamita atao zay ny anay a atao zay havitany mandahana zay natao hoe stabilité politique fa le ty amin'ny arabe isan'andro ty tsy mitondra voka-tsohantsika io zay ihany ny azoko ambara mombaleo efa hitantsika teto ny matetitetika teo a io le midigny za tsy milaza azy midigny amin'ny arabe a ilay ny midigny amin'ny arabe satria henti milaza hoe misy raha tsy mety aty fa le hoe le fanjakagna ravagna na mirava fa tsy maintsy ho tonga am'izay kosa io a raha tonga ny fotoagna ny vahoaka anao milaza hoe aha zay efa tsy matoky e ravagna io satria izy alele ny tompony ny vahoaka any ale tompony io e zay ny maha république ny république ary atsika république io ka io nataonao dimy taon telo taon fito taon tsy maintsy misy fetrany fô io ary ny mampiady amin'izy ake zare tsika amin'ny toera côte d'ivoire ohatra anao zany eo a de eo anao de hijano soloanao ny lalàgna soloanao ny lalàgna solo faranyle tsy mikorontagna ny afaran'io e tsy maintsy korontagna foagna ny afaran'io na tia na tsy tiana de hoe andrasagna firy zany ny olo maty zay vao kilamiky hely nefa azo atao ihany ane tsy tonga am'izany fahafatesana zany laza anao teo hoe premier ministre matoa zany niala tao a zay voalazoko teo a tsy tiako mahita olo maty amin'io ny fitondragna zay tsy mety a fatin'ologno zany no mipetrahanao eo ary zay ny manahiragna am'raha sala amin'io zay ny tiako aviagna engany mba tsy ho faty ologno no ifandimbaza fa fandraisan-tagnina ny mpitondra
no ifandimbaza. Faraparana ngamba ny tahorina nilay resaka satria resaka ihany ianao amin'ny resaka fitsinjara paefana tiako rarotina kely fotsiny lasitrako a tena tahorina ny nanasarana ny faritra vatovavy sy fitovinany dia nangataka ihany koa amin'ny mba hananganana ny faritany mahafaly zany ny asolomamboka idéalson professeur ary mino fa fantatrao tsara izao ihany koa dia ohatra ny re ihany koa fa mangataka ihany koa to hoe anasarana ny aloatra sy mangoro ny etsy amin'ny faritra antsinanana raha mivahiny teto amiko moa ny masovoan'ny madagasikara teo aloha paraina augusta dia laza mazava tsara izy fa nanao karazana boite lorian ny filoham-pirenena ary mety tsy ho vovaha intsony zany ty olany tya ka ho anao manokana mimikevitra amin'izay ve ianao professeur satria anisan'ny tena nyresaka an'izay le fitsinjara-pahefana ianao androany ray sy ny budget otonao manaverinao impito loha atreto le izy zao ny momba le io a ny etreto a etreto zany manoka fomban'olona mitaky an'io azy ave tsigny izy satria mihevitra fa lavitra andriagna loatra marary ane le lazaiko anao teo e marary a zay aloha anankiray zay ny manaraka an'izay a raha ohatra hizaraigny isampoko fino aloha ny foko eto mbola tsy sura anay tsika valo ambin'ny folo za milaza hoa bebe nyolo valo ambin'ny folo io zay ary mbola misy le foko agnatin'ny foko mbola angataka ka io a ary zay ny mahasarotry ny mitondra mbola averiberiko eto ihany le mandre fanapahan-kevitra io fanapahan-kevitra fa nyraisigna ary matoa nyraisigna misy antony ary eto anambara zavatra aminareo directeur de campagne ny robinson a tao mananjary mihitsy ary io a agnisy nangatahany mananjary io satria tamin'izany agnisy ny zavatra nlazaindreo zahay mananganzao mananganzao zahay sy mitovy amin'ny ary ka mangataka ny anay manokana ary tamin'izay fotoagna zay nilaza candidat robinson fa de hoe raha lany aho de jereko zany fangatahanareo zany zava-nisy resako aminareo zay ka tonga moa ty tonga fangatahana angataka io moa tsy ajaranay zany nisy ny ologo handinika an'izany ny atao hoe zareo amin'ny assemblée nationale zareo amin'ny gouvernement fa tsy anjarany tsy anjarako zany a za tsy managna anjara amin'izay rehetrarehetra zay fa raha zaho amin'ny toerana tokony handraisana fanapahan-kevitra amin'izany tsy mihitsy ilazany hevitra ary tegna mazava io ary ny antony hisinny fa zay décentralisation tsy voat io ane tsy voatery hagnano gouverneur isan'ny fokontany any anao zay ny atao hoe décentralisation oe zay koa i koa ndraindray hevitra tsy de ao loatra ny décentralisation angatandreo raha alaligna mety zany gouverneur zany mety zany région zany raha aza asiagna volana parata ao zahanao fa ho zala tsisy raha ilanay azy io aza asiagna ohatra zao a za andeha amin'ny banky angataka vola aho za manam-bola cent million volanagnako angataka vola 30 million aho mangataka autorisation agny Antananarivo amin'ny banky io a alors que le rangah eo mitovy niveau sy graderie etrereto zay jerevo ny vidiny soka bon mariky aloha fa unité nationale solika aveto a miakitra Antananarivo misy koa io a mitovy ny vidiny eto sery dra zegny magnavakavaka ve zay fitamatava am'izany raha ny tokony ho izy a tokony tsy itovy vidiny soloka eto tomasina sy any jerevo andekaleka e oui ahoana eo amin'ny tanagnany andekaleka tsisy jio ibrika ville tsisy jio de rariny ve zany de hoe ah manavakavaka ve mangataka an'zay ka nisian'ny fihavanagna ne le tsy mitani fa i tsy mety hitovy a misy ny talohaloha alohaloha ihany tonga amin'ny université ny université ny Antananarivo tsy hitovy amin'ny tamatavy ary zahay tsy angata hitovy amin'ny tamatavy satria efa loha izy fa mba mitovy agnatisaigny ny toerana itrano fa tsy ny anankiray ary ambony fotay ny sasany ary ana ambony tsiha igny tsy mety ary igny mampiady igny
izy io hoe zavatra kely fotsiny ale ny havanana ty raha tsy za tsy magnano hoe tsisy dikany a fa agnatin'ny talandao ato raha vao milamy agnatin'ny talandao anao matokotegna anao a tsy matahatro an'izany décentralisation matoanao matahatro an'io a tsy matokotegna Enasy, mamarana ny fandarantsika professeur Mangalaza Eugène ety ampamaranana mba tiako resahana kely aminao ny barehan'ny Madagasikara zay ekipa pirenena amin'ny taranja baolina kitra anisan'ny nampirahin'ny Malagasy zany tsy nanavaka foko tsy nanavaka ny toko politika ka androany tonga eto toamasina ny ekipa ny Real TV Madagasikara tsy azonay oditsita angambany ny fahafitanyny stady football manara-penitra izay mivoatra dia mivoatra ny fahitanay ny araka tamin'ny ekipa io atoandrioa ny etsy barika dimy ary veriko fa anisan'ny tena sambany eo amin'ny tantara ny toamasina andray karazana lalao goavana sy raisam-pirenena ny fahafito ambin'ny folo ny volana novambra ho avy zao zay eona ny barian'ny Madagasikara sy ny ekipan'ny côte d'ivoire izay horasiny toamasina mihitsy a anisan'ny finiavana moa izay avy amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Tonoka Roberto izany a ka ny famaranana angamba dia hoe inona ny mba afatra ao ho an'ny vahoakan'ny toamasina zay andray an'izany lalao iraisam-pirenena zany a inona ihany koa mety ho afatra ao ho an'ny mpitondra zay ny safidy anareo eto toamasina andray an'izay a lalao zay professera satria anisan'ny fanomezana goavana zay noentin'ny filoham-pirenena sy ny ministry ny fanatanjahantena ho anareo zany a zay lalao zay voalohany aloha misaotra ny fitondrana azon'ny président république natao Antananarivo anay io e azon'ny ministre natao Antiliara anay io e zay zao a prof a ny continuité de l'état io stady io ane efa nisy nanompoko an'io e ka io zao modely anankiray amin'ilay lazaiko hoe continuité de l'état fa tsy namorogno toeragna hafa fa misy io raiky zay ny zava-dehibe magnarakaraka an'io any fanatanjahantena tsika lazaigny mahantra io ane ny mahantra io ane tsy zavatra anankiray ihany e fa misy koa ny fananana tsy misy fahantrana amin'n'olombelona tsy manana harenanao harena anankiray amintsika io sport raha haintsika mitrandraka an'io a tsika tsy ambakain'olona a gauche à droite nefa ny moyen tsy manana firy ny mpilalaontsika ny mandeha milalao regny za raha vidy rano za raha vidy an'izao za raha hita maio mba zao zany a mba le olona mahainy no apetraka eo hatramin'izay moko tsy le mahainy apetraka eo fa le havahanny aty ny zanaka anabaviny zao raha hentiny amin'ny fatsoroka sala am'izay ny kilalaontsika eto a milaza mari aminao za fa hamirapiritra atsika ary tsy fotobo ihany ny ampalazatsika lamozika azadio ihany io degré iry iry jojo maromaro mampalaza de ny hafatra zany voalohany maloha mahay mandray olona mahay mandray vahiny mahay magnaja olo tsy hangalatra raha anaty poso aby reo zay edy e mitondra latsy raha hoe ny tamatavy zany tsy hitondra laza ratsyny Madagasikara ya mody an-tanàna aza lah milamy agny e tsary tanàna zany agny e ny coronavirus zany misy akagny fo mbola nanao zao nanao zao nanao zao nanao zao modely zany anao mandray ologno mahay mandray vahiny zay ny zavatra important be zay mahay mandray vahiny zay ny farany tiako ambara anisany hampisogadigna ny toamasina ka dikan'izay zao ny tanorantsika eto toamasina tokony mba hihetsiketsika amin'izay ny club madinidiky regny na tsy ampyl loatra aza ny henti manana ary jerenao fa iso tady io akaiky ny université fandray reo zavatra magaga fandray io ary afaka kelikely eo a tokony agny amin'ny jeu ambonimbony zay mihitsy ny ataontsika hanao stady bebeny io mety tsy laharam-pahamerana androany io fa programme azo apetraka zay mety anterahany président zay hifanolosolo eo zay le lazaiko anareo hoe continuité de l'état ary ny vavalo a budget provincial raha mipetraka de afaka mba mandray anjara amin'izay zany a ny province sy ny
panakarena sy piasa retraretra anatiny ny teniko farany satria faraparana efa lava de zao ihany nomen'andriamanitra tombonandrotsika mbola ivelomana na za manokana zany tokony ho fatirapitso any e na afaka pitso matono mbola menan'andriamanitra an'izay a misy asa adidy apetrany aminao zay a nininona ny toerana misy anao ka na farantampony ianao na tsisy ambany zany io tsisy asa ambany tsisy ministra ia pas de petit ministre ia pas fa le petit ministre ia pas de petit ministère matoa zay napetraka important ka naizanaiza oa toerana misy anao a mahaiza mijoro amy maholombelogno anao amy mafa mampiavagna anao tsy amy maholombelogno samy olombelogno ihany a fa amy zavaboary koa la nature important be io ary zay koa ny zava-misy amizao fotoagna zao ary mahatonga atsika ety tsy de mbo naretiky be loatra satria tsika mbola mihina zavatra naturel da mandeha anao fa tsisy le obese be raha za farany a tsy faramparana jete tamin'ny nandehandeha teto a mandeha anao afrique du sud eo ny ate a maputo mozambique ny rahana mozambique anao mbola hitanao mesimesy normal fa maraha mandeha any afrique du sud anao efa lemby dolodolo satria mihinana zavatra tsy de tsara loatra amin'ny vatanao ka de ny amin'ity coronavirus ity de mihinana zavatra normal ary zay ny mbola misy ary zay mahatonga hoe atao zany a valorisation des métiers de la terre mamokatra ny hoavin'ny coronavirus ity efa tsy io grande entreprise geza be joalajoala io fa mba madinidiny raha ianao mbola mahavelogno ny commune anakiray mahavelontegna ny région mahavelontegna samby tsy mikataka sakafo loatra de fe milamy izy zay izy e eny ary isaorantsika mankasitraka anao le mahatoa mangalaza eugène nanaiky nasainy zao fandarana l'invité du jour spécial zao a ary misaotra amin'ny vahoakany tomas na iray manontolo a napetrany ny fandarana l'invité du jour a tamin'nyitya androanyity mankasiaka tompoka sotra ary aingany mbola veriko ndray mandeha hahay fankatitsaka malagasy itya mpamaranana professeur de misy an'ilay atao hoe fantanina eny naty zay zany valiteny any professeur zany tsy miresaka lava be tsony a fefa tapitra nyfandaratsika fa nyvaliteninao na eny natsia atenatena tsy misy tsy misy ka de toy zao le fantanina nomanoko anao a asakana tamin'ny fananganana ny gouvernementa mangalaza ve ny filohantetezamita andry rajoelona tamy taona sivy sy roa arivo eny satsia eny mankasitraka ny hôtel splendide nandray anay a tamin'n'ity fandarany itya isaoranay anko tomasina nandray anay mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapitsondray toko lahy sy tompo aveloma toboka Real News Natulci FTC Aluminium FTC